in Christ Jesus. Eny ozy izy miezaka hanatratra ny marika aho azahoako ny loka amin'ny fiantsoan'Andriamanitra any ambony ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Amen. I do what? I press. Maninontsika hoe miezaka tsika? I press. Miezaka. Amen. Amen. Now, the word "press" means to stretch. Ny dikany hoe miezaka na hoe misisika atao ohatrany hoe mihitatra ianao na hoe mihetsika mihitatra ianao. So Paul was saying that I am stretching myself. Paoly zany miteny hoe ohatrany hoe hitariko ny tenako. And it's important that you stretch yourself. Ka tena zava-dehibe hoe ianao tena ohatrany hoe manitatra ny tenanao. Otherwise, you cannot achieve much for God. Raha tsy zany tsy mahavita zavatra betsaka ho an'Andriamanitra ianao. You have to press. Mila miezaka ianao. Amen. Amen. And then he said, "I press towards the mark." Dia ozy izy hoe miezaka hanatratra ny marika ozy izy. The mark for the prize Ny marika azahoako ny loka of the high calling. amin'ny fiantsoan'Andriamanitra any ambony. Now, there is a mark you need to get in order to get a prize. Ianao tsy maintsy misy marika ezahanao atratrarina zay ianao vao mahazo loka. If you don't get that mark, you won't get a prize. Raha vao tsy tratranao zay marika zay dia tsy azonao ny loka. So it says, "I press towards the mark for the prize." Zaho izy miezaka hanatratra le marika mba azahoako ny loka. Yes. Eny. And so many people are serving the Lord but are not pressing for the mark, the kind of marks that give prizes. Maro zany ny olona manompo an'Andriamanitra fa tsy tena miezaka mahatratra an'le hoe tonga eo amin'le marika mba azahoana ny loka amin'izay. One day I did an exam when I was in medical school, Nisy fotoana nanao fanadinana tamin'iza mpianatra dokotera. And when I left the room, the oral exam room, Dia rehefa niala tao amin'le examen fanaovana oral zany, écrit sa ndray fa ny oral ndray le tenenina fotsiny the next person came after me. Dia le olona niditra le olona tao arinako. There were eight professors Anaky valo mpampianatra teo aloha teo zany asking me questions. manontany fanontaniana anahy. And I went out, and the next person came in. Dia zany voaka dia niditra indray le olona tao arinako. And when the next person finished, he also came out. Dia rehefa vita koa le olona tao arinako zany avy nanao oral dia mivoaka And avao when izy. he came out, I was still there. Dia izy rehefa mivoaka avao za mbola teo ivelany teo koa zany. And he said, Dia ozy izy, "I saw your mark." "Hitako," izy izy, "ny notinao." He said, "I saw your mark." "Hitako ny notinao," izy le olona tao arinako. And then he mentioned the mark. Dia nitonony le noty. He said it was a very high mark. Dia ozy izy hoe tena noty ambony be mihitsy le izy. Yes. I said, "I saw your mark" "Hitako ny notinao" for the prize. ho an'le loka zany. And truly, Dia marina tokoa, I won a prize and I topped my class. Za zany nahazo an'le marika ambony dia nahazo an'le loka dia za no nitarika za zany voalohany tao amin'le klasy nisy anay. Hallelujah. Alleloia. So you need a certain mark in order to get a prize. Ianao zany mila salanisa ambony na hoe marika ambony na noty ambony amin'izay ianao mba mahazo an'le loka How many? tandrifin'le izy. Oh, yes. Eny. How many want to get a prize? Iza kay mba te hahazo loka nareo ahofafayo ny tanana? So this scripture shows that there are prizes Ka ito tenin'Andriamanitra ito dia maneho antsika hoe misy loka miandry for your ministry. ho an'ny asa fanomponao. Amen. Amen. Now, what is a prize? Inona ny atao hoe loka? A prize is something that is given to someone who has gained one of two things. Zao ny atao hoe loka dia omena ny olona anankiray zay nahazo zavatra ray amin'ny zavatra anankiroa zany. Number one, either he has gained victory Na izy nahazo fandresena or superiority na izy ohatrany hoe ambony lavitra noho ny hafa in something. amin'ny zavatra ray zay zany ny Yes, olona he has omena gained loka. victory Na izy or nandresy superiority na izy ambony noho ny in hafa something. zay zany. And then he is given a prize. Dia zay ny azahoany loka. Yes. Are you listening to me? Mihaino anahy ve nareo A androany? prize is Aleo mba something hientanentana tsara you are tsika ao anatin'le given for izy. gaining victory or superiority in Ianao zany mahazo an loka area. na ianao nandresy tamin'ny zavatra ray na ianao nahazo ohatrany hoe noty amboniny na hoe ambony lavitra noho ny hafa ianao tamin'ny zavatra ray. Zay ny antony azahoanao loka. So when I gained that mark, Rehefa nahazo an'le noty ahako, I won a prize dia nahazo loka aho for having victory hoe nandresy aho in the examination tamin'le examen and natrehako superiority ary ambony over lavitra aho everyone else tamin'le mpianatra in my mifaninana class. rehetra. Zay no nazahoako loka. I got that thing was given to me Zay zavatra zay loka zay nomena anahy for gaining victory satria nahazo and fandresena superiority sy lasa ambony lavitra ahako in pathology in medical school. Le tamin'le pathologie zany atao amin'ny fianarana dokotera. And the prize De le loka was in pounds sterling. De ta livre sterling, vola zany le izy livre sterling. UK money. Vola avy any Angleterre. As well as other things. Zay da nakoatra ny zavatra The hafa. prize was so big, I used the prize to buy a car. De zao tena le loka zany tena goavana be, le vola azony tamin'le loka de nampiasainy hividanana fiara le izy. Yes, that was the first prize in my Zao mba life. hientanentantsika amin'izany e, afaka miorakoraka, afaka And mitehaka. I am hoping to get a prize in ministry. De za koa miandrandra mba hahazo loka amin'ny asa fanompoana. I'm hoping to get a prize. Za miandrandra mba hahazo loka amin'ny asa fanompoana. Hallelujah. Halleloia. For gaining victory Satria hoe rehefa mahazo fandresena and superiority ary rehefa ambony noho ny hafa in this area. De amin'ity asa fanompoana ity dia mahazo loka ihany koa. And I see God giving you victory. Hitako Andriamanitra manome anao fandresena. Hitako Andriamanitra manandratra anao ambony. In the work of Ary God. hitako mahazo loka ianao amin'izao andro iainanao zao. Amen. Amen. And he says, "I press." Hoy izy hoe miezaka ako. I am stretching myself. Za tena miezaka, tena ohatrany hoe I'm mihitatra stretching mihitsy aho. myself. Tena ohatrany hoe manao zay farany haiko mihitsy aho. To do that. Anao an'izany. If you don't stretch yourself, Rehefa tsy tena miezaka ianao you na hoe tena manao cannot farak'izay gain hainao, victory dia tsy hahazo fandresena or na hoe ho superiority lasa ambony noho ny hafa in an area. amin'ny lafin-javatra ray. And he said, "I press toward the prize, the mark for the prize Miezaka hatratra amin'ny marika aho izy azahoako ny loka of the high calling." amin'ilay fiantsoana any ambony. That is the ministry work. Asa fanompoana ny tiany io tenenina. This work we are doing, Io asa izay ataontsika io, serving the Lord, manompo an'Andriamanitra, is called the high calling. Io ny antsoina hoe antso avo. Why is it called the high calling? Maninona ilay izy ny atao hoe antso ambony na hoe antso avo? It is high because every other work that is done on this world is for eating. Zao antso avo ilay izy na hoe antso ambony satria ny asa hafa rehetra ataontsika eto ambonin'ity tany ity dia mba ny azahoantsika sakafo ny anaovana Is azy. to eat food. Hinananao hanina. If you are a policeman, Raha polisy zao ianao, soldier, na miaramila, doctor, na dokotera, lawyer, na mpanao carpenter, lalàna, na mpanao trano, every job ny asa is to rehetra get money dia mba hoe azahoanao vola to buy food. hividananao hanina. That is what it's Zay for. fotsiny. But the ministry Fa ny asa fanompoana kosa is higher. Ambony. Is higher than food. Ambony noho ny hafa. Oh yes. Eny. Jesus said, Hoy izy Jesosy, everyone seeks these things. Zao izy izy What you eat, zavatra ray what you zao will tadiavin'ny drink, olona dia what you nohanina, will wear. Inona ny akanjo But anaovana, you aiza ny hipetrahana. don't seek after those Fa things. hoy izy Jesosy hoe ianao Seek aza the mikatsaka kingdom an'izany. of God Fanjakan'Andriamanitra hoy izy and his katsahana righteousness, sy ny fahamarinana. and all these Dia things shall hanampy be anao ireny added. zavatra rehetra katsahan'ny jentilisa ireny. Amen. Amen. So the ministry Ka ny is asa the high fanompoana dia calling antso avo, of God antso ambony avy in amin'Andriamanitra Christ Jesus. ao amin'i Kristy Jesosy. Now, Zao it is very important tena zava-dehibe. that you understand the mindset of a prize winner. Zao a mila tena takatra hoe ohatry ny ahoana fisainan'zany olona te hahazo loka zany. And I want to share with you the mindset of a prize winner. Dia tiako zaraina aminao hoe ohatry ny ahoana ny toe-tsain'zany olona tena mikatsaka hahazo loka zany. Amen. Amen. The mindset of a prize winner Ny fisainan'ny is olona te hahazo loka is found in Philippians chapter 3 and verse 12. Ao amin'ny Filipiana toko fahatelo andininy faharoambinifolo a ao ny ahitantsika an'izany hoe fisainan'ny olona te hahazo loka zany. Number one, Voalohany, he says, "Not as though I had already attained." Tsy toy ny efa nahazo sahady aho izy izy. That is the first thing about a prize winner. Zany ny zavatra voalohany a ho an'ny olona mahazo loka. Is that he has a mind that he has not attained. Manana saina izy hoe mbola tsy tonga tamin'ny tanjona ny tratrariny. Neither either were already perfect, these two. Na efa tanteraka sahady ara ozy izy reo roa reo zany. It's in Filipiana the 3 mind 12. Of someone who will win a prize. Reo ny fisainan'ny olona zay hahazo loka. It says, "Not as though I had already attained." Tsy toy ny efa nahazo sahady aho izy izy, Filipiana 3 12. I have not arrived anywhere. Mbola tsy tody tany amin'ny tena tokony alehako aho. Yes. Eny. And then number two, not all were already perfect. Na efa tanteraka sahady. I'm also not perfect. Za koa tsy olona tanteraka. Hallelujah. Alleloia. This is the mind you must have. Zany ny fisainana mila anananao. Amen. Amen. Not as though I have already attained. Tsy ohatrany hoe olona efa nahatratra ny tanjona sahady. This is the Paul Zany ny teny who planted churches in Philippi, io Paoly a zay nanangana Macedonia, fiangonana tany Filipy, Ephesus, Macedonia, Pamphylia, tany Efesosy, and all the islands tany amin'ireo nosy rehetrarehetra ireo where we know as Greece is on the left and Turkey on the right. Ireo nosy rehetrarehetra ireo a Gresy avy ato amin'ny ilany a dia Turquie avy ato amin'ny ilany. He took the gospel to the far reaches of the known world Lasa izy a nentin'ny Paoly ny filazantsara tany amin'ireo toerana lavitra naneran-tany by boat. Tamin'ny sambo izy nandeha. Today, where people are going as immigrants Zao zao ny olona any amin'ilay toerana andehanan'ny olona re émigré reny zany and they le are mpitsoa-ponenana crossing the zany sea mandeha sambo ry zareo miampita amin'ilay izy to become citizens of Europe. Miampita an'ilay ranomasina zareo a mba lasa And many citoyen are dying in européen the water. Dia lasa zareo mandeha miampita Paul rano. Was already doing that. Re zareo le miampita rano le émigré le mandeha miampita rano any Paul Europe reny was already a Paul efa crossing nanao that an'ireny water. taloha. Paul efa nanao ohatr'izany. Without engines, Tsisy motera ny sambo. Without anything. Tsisy nininona. He was risking his life Izy tena ohatrany hoe ni-risque amin'ny for fiainany that. mihitsy ho an'izany. Paul Paoly a wrote half of the New Testament. Nanoratra ny roa ampahatelon'ny testamenta The vaovao. books we read, almost every church quotes Paul every week. Isan-kerinandro a ny ankamaroan'ny fiangonana rehetra dia miteny zavatra ny soratan'i Paoly daholo. Yes. Eny. He said he was caught up and he saw the Lord. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe nentina niakatra izy hoy izy dia nahita ny Tompo tao anaty fahitana. But he said, Fa zao nefa "Not teny as though I had already ozy izy attained." hoe tsy mbola nahazo nininona ozy izy nefany. I've not attained. Zany Paoly navita zava-dehibe zany dia And miteny you ask hoe mbola yourself, tsy nahazo attain to nininona. what again? Dia inona ary mbola tiany ho tratrariny e? Attain to what? Inona indray mbola tiany ho tratrariny? All either were already perfect. Dia ozy izy hoe dia za koa ozy izy tsy tanteraka koa ahako. He could see that he was not perfect. Izy koa nahita hoe izy olona tsy tanteraka. And that was in his mind. Zany ny tao an-tsainy. These two things must be in your mind. Zay ireo zavatra roa ireo mila ao an-tsainao When you manomboka come to androany. this conference Tonga eto amin'ity conférence ity ianao a and you come to this beautiful church, dia tonga eto amin'ity fiangonana tsara or maybe you are tarehy watching online, dia ho an'ireo izay mijery amin'ny you vantana ihany must koa have in your mind, mila manana an'ireo zavatra roa I ireo have ianao ao not an-tsaina. attained. Mbola tsy tonga amin'ny tanjoko ahako. I am not perfect. Ary za olona tsy tanteraka. If Paul said it, Raha Paoly niteny that an'izany he has not attained, hoe mbola tsy tonga amin'ny tanjony izy, I don't know about you. Tsy haiko ny momba anao. Na Paoly ara mbola niteny an'izany ianao tsy haiko. What have you attained to? Inona ny efa nitratranao tamin'ny fiainana? Amen. Amen. Either were already perfect. Dia za koa izy mbola tsy tanteraka. No. Na tsia. So all of us, Ka tsika rehetra who are attending this conference manatrika an'ity conférence must ty have a feeling mila mahatsapa hoe in our minds mila mahatsapa tsika ao and our an-tsaintsika hearts sy ao am-pontsika that we are not perfect. hoe tsy tanteraka nge tsika That rehetra there's e. so much to do Misy zavatra betsaka mila atao and that we have not attained to. ary mbola tsy tratratsika zay tokony ho This is the tratrarina. only way Zay ny lalana tokana you can go further. ahatonga anao handroso hatrany. Amen. Amen. Now, many years ago, Zao a taona maro lasa when I was in school, tamin'izaho mbola mpianatra I had a friend nanana namana zay aho. who was very clever. Izy tena olona tena ohatrany hoe marani-tsaina be. He always had A Dia ny notiny zany le farany ambony a in A foana ny every notiny subject. amin'ireo sujet rehetrarehetra reo. A, A plus, anything that's highest, he had Noty it. ambony ny antsika moa ohatrany hoe 20 sur 20 zany dia ny azy 20 sur 20 foana. And when we were supposed to do seven subjects, Dia rehefa nasaina manao matière sasany izy, he would do nine. Dia ohatrany hoe tokony fito ny matière atao a ny anazy sivy. Because there was so much space in his brain. Satria izy tena marani-tsaina be. He would do extra. Dia manao mihoatra izy. When we did what we call A level, Rehefa nanao an'le A level zareo ohatrany hoe baccalauréat if zany. I remember right, Raha tadidiko tsara, you either do biology or maths. Na ianao zany manao science na ianao manao But if I mathématique. remember right, he did both. Fa izy a tonga dia sady nanao science no nanao mathématique. He was very, very, very clever. Izy tena marani-tsaina be. So one day, Dia indray andro a I decided to visit him tapa-kevitra on my way to fellowship prayer meeting. Hoe andeha hanao cellule ako a dia tapa-kevitra andeha hamangy anazy. Because he was not coming much to fellowship. Izy mantsy tsy dia mamonjy cellule aloha. When I entered his room, it was my classmate. Izy tamin'izany a mpiara-mianatra tamiko nakao amin'ny efitranony a. I saw the books were something like a carpet in his room. Dia ny boky a ohatran'ireny tapis ireny ao He has an-tranony. opened the books Sokatsokafany eraky ny trano le all over boky. the floor, Eraky ny On the gorodona eny bed. ny boky misoa. Everywhere open. Eny amin'ny rindrina misokatra And he eny was in the daholo. middle of the books. Dia izy ao ampovoan'le boky And he mipetraka. was learning. Dia mianatra izy. I said, "My brother, Dia hoy zany rahalahy, what again do you want?" Inona mbola tadiavinao e? He said, No, I'm hot. Za hozy izy tena mafana aho. I'm hot." Za tena mbola I said, vonona. "What do you mean?" Inona no tianao tenenina? He said, "I need to. Really, there are so many things. All the books open." Mbola be dia be hozy izy ny zavatra mila ianarako. Eo daholo zany le boky miparitaka misokatra Oh, yes. daholo. Eny. Oh, yes. Ye. And then Dia avy eo a we did the A level. dia nataonay ny bac zany. And truly, Dia eny tokoa. A, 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 A. Where 20 sur that 20 year, daholo people zany couldn't get nenazy. A's. He was A, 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 A. 20 sur 20 all, jiaby ny anazy. all. But I always remember that scene. Dia zao a tadidiko le He said, izy. "I'm hot. Zaho izy tena mbola I don't know mirehatra. this. I don't know. I have to learn." I said, "Hey." Za mila mianatra ny rehetra reto. This is the mindset of a prize Zany winner. a ny fisainan'ny olona te hahazo loka. May you attain. Enga anie ianao mba hahavita zavatra. How many want to attain? Firy aminareo ka ny te hahatratra ny tanjonany? Oh, yes. Yeah. Do you want to know the key to attaining? Attain means to achieve or to reach a certain height. Ny dikany hoe mahavita zavatra dia ohatrany hoe mahatanteraka na hoe mahatratra avo manokana. Manuka. So, how many want to know the master key to attaining? Firy aminareo ary zany androany a ny te hahalala an'le lakile a hahatonga anao hahavita an'izany zava-dehibe zany? Oh, yes. Eny. I hope we are reading the scripture together. Afaka It is vakitsika miaraka le Philippians tenin'Andriamanitra. 3, verse 12. Filipianina Not 3 as though tsy toy ny I had efa nahazo sahady. already attained, Tsy toy ny efa nahazo sahady a either were already perfect. na efa tanteraka sahady. Then he gives the key. Dia nanome lakile izy. But I follow after. Fa miezaka hiazona. I do what? Maninona hoe I follow. miezaka? The master key Ny lakile lehibe to a attaining hoe ahavitanao is to zavatra follow. dia ny manaraka. There's nothing more simple than that. The art of following. Ny fahaizana manaraka. Which one is it? Art of following. This one? Okay, yes. The art of following. Ny fahaizana manaraka ny teny Paoly zany hoe miezaka ao izy hiazona zay nihazonan'i Kristy fa midika teny anglisy hoe manaraka. But I follow after. Manaraka hatrany aho But I follow after. Manaraka hatrany aho. But I follow after. Manaraka hatrany aho. I follow something. Manaraka zavatra. Didn't say what, but he follows. Tsy miteny izy hoe inona fa izy hoe manaraka. Yes. Eny. If you don't become a follower, Raha vao tsy tonga mpanaraka ianao, you will not attain dia tsy hahavita to what God has called you for. Tsy hahavita izay niantsoan'Andriamanitra anao. And he said that I follow after that I may apprehend that for which I was apprehended. Izaho hozy izy miezaka hanaraka amin'izay mba hahatratra izay zavatra tokony hotratrariko. Why God arrested me, I want to follow so that I can accomplish the reason for which God saved me and the reason for which He arrested somebody like me. Za kosa izy Paoly a, te hanaraka mba hahavita hoe maninona Andriamanitra no nisambotra anahako, maninona Andriamanitra no niantso anah, te hanaraka mba hahatanteraka izay niantsoan'Andriamanitra ahako. But I follow after. Za hozy izy manaraka hatrany. It's time for you to become a great follower. Fotoana zao a, mila ho mpanaraka tsara ianao. Yes. Become a great follower. Mila mpanaraka tsara ianao. You need something to follow. Mila zavatra ianao arahana. Everybody needs something to follow. Ny olona rehetra misy zavatra tokony ho arahana. That's why Jesus said, Follow me. Izany no mahatonga an'i Jesosy miteny hoe, Araho aho hozy izy. And I will make you fishers of men. Dia hataoko aho mpanarato fanahin'olona nareo. This is the highest form of education, higher than even university education. Ny endrika fampianarana ambony indrindra dia ny fanarahana, ambony lavitra ary izany noho ny hoe mianatra any amin'ny université. Is to follow. Manaraka. So for me, Ka ho anà a. I have followed somebody like Kenneth Hagin. Za zao nanaraka olona antsoina hoe Kenneth Hagin. Yes. Eny. I follow somebody like Kenneth Hagin. Za nanaraka an'i Kenneth Hagin. Yes. Eny. And when I read this scripture, Dia rehefa mamaky an'io I tenin'Andriamanitra heard io, the Holy Spirit telling me, dia henoko ny Fanahy Masina miteny Follow amiko more. hoe manaraha kokoa. Wow! Manaraha bebe Follow koa. him more. Araho bebe koa izy. So I went to listen to some messages Dia lasa nihaino toriteny. that he was preaching. Nitoriany izany. And as I was listening, Dia rehefa teo I am-pihainoana teo could feel the Holy Spirit showing me, follow even what he is preaching. Dia izao, henoko mihitsy ny Fanahy Masina niteny anah mihaino an'ilay toriteny teo, dia hoy izy hoe, araho, na ny toriteniny ara tonga dia araho any mihitsy. Follow what the topic that he is preaching. Na ireo, na ilay thème an'ilay toriteniny arany an, tonga dia ireny ihany koa arahana. And he was preaching about prayer. Dia izany, nampianatra momba ny vavaka Yes, izy. he was preaching about prayer. Nampianatra momba ny vavaka izy. Yeah, you see, he would have what he called prayer seminar. Izy nanana an'ilay hoe semineram-bavaka. And he would be preaching on prayer. Dia nampianatra momba ny vavaka fotsiny izy ao anatin'izany. So I decided also to do the same thing. Dia izaho koa tapa-kevitra hanao zavatra mitovy And amin'izany. preach what he was preaching. Mitory an'izay nitoriany no nitoriako. Oh yes. Eny. You see, following is a master key to attaining certain higher levels. Izao an, ny fanarahana no lakile lehibe mba hahatratraranao refy ambony isan-karazany. Now there are many young people here. Misy tanora be dia be eto an. God will cause you to attain. Andriamanitra hanetsika anao mba hahatratra ianao. To certain heights. Hahatratra haavo. In God. Ao amin'Andriamanitra. And you need to follow. Fa mila manaraka ianao. Yes. You see, every day when we wake up, we must be like zebras or antelopes. Isan'andro rehefa mifoha tsika dia ohatran'ireny zèbre na antilope ireny. Who are following. Hoe manaraka fotsiny. You rarely find a zebra on his own unless he's ready to be eaten. Zao a, tsisy zèbre zany le biby misoratsoratra ireny hoe mandeha irery zany raha tsy hoe tapa-kevitra ho an'ny You biby see hafa them angaha izy. walking in one line. Lasa ry zareo mifampitarika eny. You need to learn to follow. Mila mianatra ianao mifampitarika ohatr'izany manaraka. Many people are not going higher because in certain realms they are not able to follow the person that they are seeking to follow. Zao a misy olona tsy mahatratra avo sasany satria tsy manaraka an'le olona tokony hoe tedavina izy mba ho arahana dia tsy tody amina refy sasany eo amin'Andriamanitra. I am here because I am following Reinhard Bonnke. Za nge eto e satria za manaraka an'i Reinhard Bonnke. Yes. Eny. Did Bonnke come here? No, to efa teto Diego ve Reinhard Bonnke? No, sir. Yes. But he came to Madagascar. Yes, sir. Yes. Fa efa teto Madagasikara Reinhard Bonnke. Yes. Eny. He made efforts Nanao ezaka izy to come ho avy to Madagascar ho eto Madagasikara and to every city sy ny tanàna rehetrany and every town. Sy ny tanàna kely rehetrany. And it also, you see, the other day I was watching Reinhard Bonnke. He was in a town called Umfranchi, something. I've not heard that name before. Za zany Franchi nijery an Reinhard something. Bonnke a tamin'ny herinandro tany amina He tanàna was ray tsy preaching in a de mountain. tsy fantatra zay eny an-tendrombohitra izy no And the mitory teny. people were standing on the mountain. De eny ambony tendrombohitra le olona mijoro. Ah, he was very happy there. De tena faly be izy tao anatin'le Oh, izy. yes. Eny. And it touched my heart. De nikasika amin'ny foko le izy. No one knows these places Tsisy olona mba mahalala an'le tanàna. Because you won't even see it in his videos. You can't easily see that Tsy video. hitako na le vidéo zay koa raha sarotra mitady an'izay. Amen. Amen. You can't easily see that video. Sarotra ho anao no mitady an'izay But vidéo zay I koa. am following. Fa za manaraka. Yes. Za manara-dia azy. So when God gives you somebody to follow, Rehefa omen'Andriamanitra olona ianao hoe ho arahana, decide to follow. Manapa hevitra anaraka. Decide to follow. Manapa hevitra anaraka. Yes. So some of you, you need to come to Bible school. Ny sasany aminareo a mila tonga any amin'le sekoly baiboly. You need to follow something. Misy zavatra mila arahanareo. You see, everybody follows something. Satria ny tsirairay avy manaraka zavatra Whether you daholo. Say you are following or you are not following, everybody is following, even if they say we are not following. Zao a na milaza ianao hoe manaraka na tsy manaraka dia manaraka daholo satria tsy maintsy misy zavatra arahan'ny Even olona ray. Rebellious people follow one another. Na olona mpikomy arange miara mifampitaritarika any e dia misy manaraka any. Disloyal people follow each other. Olona tsy mahatoky a mifampitarika mifanaraka any. And they do the same things. Dia manao zavatra mitovy. So everybody is following. Ka ny olona rehetra zany manaraka So daholo. Decide consciously. Ianao mila I manapa-kevitra am mihitsy. Following this person Za hanaraka an'ity olona ity who seems to be ahead. Ohatrany hoe a- efa lasa aloha. How do you know who to follow? Ahoana ny alalanao iza no arahanao? It's very easy. Tsotra kely. You don't even need to go to school to know who Tsy to mila follow. mandeha mianatra akory ary ianao mahalala hoe iza no You tokony arahanao. follow something that is ahead of you. Ndana arao fotsiny zay eo alohanao. You don't need to be a scientist to know that. Eh, tsy mila hoe pa olona mahay science ianao scientifique vao mahalala hoe zany ny fanarahana. You don't need to be a scientist to know Tsy olona hoe scientifique that ianao vao you halala follow zany. Something that is ahead of you. Fa hoe ianao manaraka zavatra ao an'lohanao. It's basic. Zany tena fototra. Bonnke is ahead, even by age, he's ahead of me. Na ny taonako a na ny zavatra nataony a dia Bonnke teo alohako foana. By his ministry, he's ahead of me. Ny asa fanompony teo alohan'ny anahy. Kenneth Hagin is ahead of me. Kenneth Hagin teo alohako foana. He has had visions of Jesus for more than 2 hours. Izy nanana fahitana an Jesosy mihoatra ny adiny 2 ny sehony Jesosy a Kenneth Hagin. That separates me from him Zany no mampisaraka ana aminy like a firmament. Ohatrany hoe tena ohatran'ny lanitra lavitra be ny elanelanay. It's something for me to follow. Zany mahatonga ana hoe And manaraka I azy a. thank God for something to follow. Ary za misaotra an'Andriamanitra hoe nanome zavatra ho arahako io Andriamanitra io. Amen. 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 So I want to encourage you. Ka te hampahery anareo rehetra. Paul said, "But I follow after." Fa hoy izy Paoly hoe zaho izy manaraka zavatra. I follow after. I'm Manaraka following zavatra eo something. alohako. Following something. Manaraka zavatra. Oh, yes. Eny. I've been in the ministry for some years. Za efa mataona zay tao anaty asa And fampona. I thank God. Dia misaotra I'm here in an'Andriamanitra this town, nentiny eto amin'ity tanàna ity, in this church, ato amin'ity fiangonana ity, teaching you mampianatra and anareo, preaching mitory teny and eto, encouraging you. Mampahery anareo Follow hoe manaraha, Follow. manaraha, Follow manaraha, that I may apprehend that for which I was apprehended. Amin'izay mba ho tratrako zay niantsoana anao izy Paoly. Mila manaraka. Eny. That is the mind Zany ny fisainana of a prize winner. Ny olona anankiray hoe ahazo loka zany ny Not fisainana. that I had already attained. Hoe tsy za tsy manan-tsaina hoe ohatrany efa nahavita zavatra zany. Either were already perfect. Na hoe efa olona tanteraka. But I follow after. Fa za miezaka hatratra. That I may apprehend. Amin'izay ho vitako That for which I was zay apprehended nanendrena by God. anahako e. Hallelujah. Halleloia. Make sure Ataovy azo antoka the reason for which God called you, le antony niantsoan'Andriamanitra anao, you lay hands on it. Mba ho voasambotra ao. And make sure Ataovy azo antoka that you are one of the people ianao anisan'ny olona ray who gets a prize. Ahazo an'le loka. Because I tell you, Satria teneniko you anao are going to be jealous of the prize winners. Satria ho tena ohatrany hoe ho lasa jaloux ohatrany hoe tsiriritra an'izay mahazo loka zany ny olona rehetra. Amen. Amen. Verse 15. Andininy faha-15. It says, "Let 3 us 15 amin'ny therefore, Philippiana. as many as be perfect, be thus minded." In other words, everybody who is good, you have to have this kind of a mind. Zao zany ozy izy le tenin'Andriamanitra hoe aoka tsika rehetra ozy izy zay tanteraka hevitra an'izany. Dikan'izany hoe ireo zay ohatrany hoe olona mahatsapa tena hoe tsara tsy maintsy manana an'izany fisainana And zany. if in anything ye be otherwise minded, God shall reveal this unto you. Fa ho asehon'Andriamanitra aminareo zany ozy izy raha sendra manana sain-kafa ianareo. Stand to your feet, Ndao everybody. hiary hitsangantsika rehetra. Lift up your hands. Asandrato ambony ny Listen. tananareo a. Some of you, listen. Henoy aloha. After today, Aorian'ny androany, you are supposed to follow. Some have to go to Bible school. Some of you have to become more diligent to follow God's servants. Zao sasany aminareo ireo mila mankany amin'ny sekoly baiboly ny sasany. Sasany aminareo ireo mila mazoto kokoa noho ny teo aloha manaraka mpanompon'Andriamanitra. Some of you who are in ministry, Ny sasany aminareo ao amin'ny asa fanompoana, you must know that you have not attained. Mila misainareo No. mbola tsy tonga tany amin'ny tanjona tratrarinareo nareo. Do not be impressed with what you have already achieved. Aza ohatrany hoe faly sahady amin'izay zava-bitanao omaly. Don't be impressed. Aza ohatrany hoe Not variana as amin'izay though I vitanao. have already attained. Ohatrany hoe efa navita Not as zavatra though, be not zany as ianao. though, not Tsia. as though. Either we're already perfect. Na hoe efa olona tanteraka ianao na olona ohatrany hoe tsy efa tena parfait zany ianao, aza misaina an'izany. Every one of us pastors, Tsika rehetra pastera, there's so much for you to do. Mbola betsaka ny zavatra tokony hataontsika. Diego Suarez belongs to God. An'Andriamanitra nge ty Diego Suarez ty e. Diego Suarez belongs to God. An'Andriamanitra ty Diego Suarez ty. Yes. Eny. We have not yet achieved that. Mbola tsy nahatratra ny tanjontsika. We have not achieved that. Mbola tsy nahatratra ny tanjontsika. So what are you going to do? Inona ary no ataonareo? Follow. Manaraha. Follow what God gives you to follow. Manaraha izay omen'Andriamanitra anareo mba ho Humble arahina. yourself. Ndana ataovy Humble vonona. yourself. Manetre tena ianareo. In lowliness of mind. Izany ohatrany hoe fanetre And tena. be a follower Ndana manetry tena dia of aoka ho what mpanaraka. God puts in front of you to follow. Dia ndana arao izay napetrak'Andriamanitra eo anoloanao mba ho arahana. And you will see. Dia ho hitanareo. You start going up. Dia hanomboka hisandratra You start nareo. going up. Hanomboka hisandratra You start nareo. going up. Hanomboka hisandratra You start nareo. going up. Hanomboka hisandratra nareo. Towards the mark. Mahatratra an'le marika. The mark for prizes. Le marika azahoana The loka. mark for prizes. Le marika azahoana loka. The mark for prizes. Le marika azahoana loka. Not everybody gets the mark for a prize. Tsy ny rehetra nge mahazo an'le marika azahoana loka e. I press Fozy izy miezaka for the mark. Hahatratra For the prize le marika azahoana of the loka high calling. Amin'le antso avo. Lift your hand and commit yourself to God. Asandrato ny tananao dia apetraho am-pelatanan'Andriamanitra ny fiainanao a. Sokafy vavanao dia mivavaha ianao a. Ampio aho Andriamanitra ô, hanaraka mba hahazo an'le marika azahoako an'le loka. Sokafy vavanao a, mitenena mafy a, mivavaha tsika sy ianao androany. Tombontsoa lehibe ho antsika eto amin'ity tanàna ity izao fotoana izao a. Hanaraka ianao, ho mpanaraka tsara ianao. Izay napetrak'Andriamanitra eo anoloanao, dia hahazo an'ilay marika ianao, dia hahazo loka ianao. Vavahantsika rehetra ny androany a. Ndao hivavaka isika rehetra. Tsy mbola nahatratra ninoninona isika. Tsy olona tanteraka isika fa mila manaraka isika sy ianao an, mba hahazo an'ilay marika ambony dia mba hahazo an'ilay loka notendrena ho an'ny antso izay nankinin'Andriamanitra tamintsika. Vavahantsika sy ianao androany an. Tsy mbola nahatratra ininona, tsy mbola navita ininona isika tamin'ny asa fanompoana. Misy zavatra goavana nomanin'Andriamanitra ho antsika. Tsy mbola tanteraka isika ny ihany koa amin'ny fanarahan-dia an'Andriamanitra. Ndao hanaraka isika sy ianao mba hahazo an'izany marika izany, mba hahazo an'izany loka izany ihany koa manomboka amin'ity andro androany ity. Amen. Amen. You may be seated. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Now I'm moving to the second part. Izao mihetsika mankany amin'ilay tapany faharoa aho a. Today's conference. Amin'ilay conférence androany. And that is pressing on. Miezaka. In spite of offenses. Miezaka na dia misy fahatafintohinana aza. Amen. Amen. Matthew chapter 18 Matio. And verse number 7. Matio a, 18 a, 7. Matthew 18 and verse 7. Matio 18 7. Oh yes. Eny. Now, woe unto the world because of offenses. Loza hozy izy ho an'izao For tontolo izao. it must need be that offenses come, but woe to that man by whom the offenses come. Loza an'izao tontolo izao hozy izy noho ny fahatafintohinana. Fa tsy maintsy ho avy ny fahatafintohinana, nefa loza an'izay olona mahatonga fahatafintohinana. Now, when you decide to press on, there are going to be what we call offenses. Izao a, rehefa tapa-kevitra ianao hiezaka, tena hoe hisisika, dia misy zavatra iray ho avy antsoina hoe fahatafintohinana. But offenses are not as you may think. The Bible gives in the realm of the spirit a different description of what an offense is. Izao a, le fahatafintohinana a, dia mety tsy le eritreretinao, fa ny Baiboly a, maneho an'le izy, manome fanehoana an'le izy a, ao amin'ny tontolon'ny fanahy a, mety tsy eritreretinao izany. Yes. Offense is in the Greek a word scandalon, which means a stick that you put in the way of somebody who is running to make him fall over. Amin'ny teny grika izany ny atao hoe fahatafintohina dia hoe skandalon, ohatran'ny hoe maka hazo dia alefanao eo amin'ny lalan'ilay olona mihazakazaka, ohatran'ny hoe finganina amin'ilay hazo izany ny mpihazakazaka. Wow. Izay. Now anyone who is pressing towards the mark gets this thing. Ireo izay miezaka, mihazakazaka mba hahazo an'ilay marika dia mahazo an'io zavatra io daholo. Things that offend. Do we have the book Those Who Offend? Yes. You have? Yes. Where is it? Those who offend. Those who are offended. No. No. We don't have it. We don't have it. In Malagasy. Okay. Let's get it in Malagasy. Ataontsika amin'ny teny gasy izany izay boky izay. It's a book called Those Who Are Offended. Ireo izay tafintohana. Yeah. Is it there? No. All right. Eny ary. Now, pastors, Pastera, most pastors, 90% of pastors don't press to the end because they trip. Zao ny 90% pastera dia tsy miezaka hatramin'ny farany satria maninona? Voafingana ry zareo. Yes. Eny. 90% of pastors. 90%. Something disturbs them on the way. Misy zavatra manakorotana amin'ny zareo eny an-dalana eny. And that's the end Dia mifarana eny le of dia. them. Zany ny fiafarana. Now, the thing about an offense or a trap stick is that even if you are very stable, when you are running, you are unstable. Zao na dia olona ohatrany hoe mijoro tsara sy stable tsara ary ianao, rehefa mihazakazaka ianao ka raha vao voafingana dia tsy stable ianao fa afaka mianjera. Because you are running, Satria ianao you are mihazakazaka unstable. dia tsy stable ianao zany. So a slight thing can make you trip, Ka na zavatra kely ara dia and afaka fall. ny hamingana ianao enjera. Which wouldn't have happened if you were just walking normally. Dia mety tsy nenjera ianao raha nandeha tsotra, fa satria ianao nihazakazaka dia na zavatra kely ary afaka mampianjera anao. Eny. Because if I'm walking normally, Za zao mandeha tsotra when I zao. get here Tonga eny ahako and my leg hits this, dia or my leg voadonako io hits this, fitoeram-boky io. I just keep moving. Dia voadonako It daholo happened. dia mandeha foana But if mandeha I'm foana. running, Fa raha mihazakazaka and then I hit this, ka I mifandona cannot amin'io fall. So dia tonga dia mianjera. running the Christian race Mihazakazaka amin'ilay and dia the kristianina ministry race ary asa fanompoana makes you susceptible and unstable mahatonga anao ohatrany hoe mety ho voafingana na tsy stable. To small interruptions Zavatra kely fotsiny manakana anao dia mety hampianjera. Eny. And can cause you to fall down. Hahatonga anao hianjera. Yes. Eny. And that is what happens with a lot of people. Zany no mahatonga zany ny zavatra miseho amin'ny olona maro. Offense is the greatest originator of disloyalty. Ny fatafitohinana ny tena loharano lehibe indrindra ny fikomiana na hoe tsy fahatokiana. Matthew 24 and verse 10. Matio 24 10. Jesus is the greatest prophet Jesosy le mpaminany lehibe indrindra of all the Jewish prophets. amin'ireo mpaminany jiosy rehetrany. And he said Dia hoy Jesosy in his greatest prophetic message, ao amin'le hafatrany profetika many lehibe shall indrindra, be offended hoy izy hoe maro izy no tafitohana and become traitors. Ary hifampiampanga. So you must be careful Ka mila mitandrina ianao of offense. ny amin'ny fatafitohinana. Because Jesus said, many shall be offended and they will turn, they will change into betrayers. Hoy izy ny teny Jesosy hoe maro no tafitohana dia hiova ry zareo ho lasa olona mpamadika. Before they were offended, they were faithful. Talohan'ny natafitohana an-dry zareo nge olona matoky ry zareo e. When they were offended, Fa rehefa tafitohana amin'izay they became unfaithful. Lasa tsy matoky tsony. Loyalty means, which one is loyalty? This one. Loyalty, you know what? Let's move these things a bit back here. Yeah. Because it's right in the way. It is wanting to make me stumble. Yes. Scandal. Tady hamingana anahy koa zany reto zavatra reto anafitohana anahy alao ahemotra kely. No, it's okay. Just leave it. Amen. Amen. Now, loyalty means faithful, Fahatokiana dia dikan'io zany dia hoe mahatoky fahatokiana constant, ohatrany hoe mitovy foana tsy miova not changing. Tsy miova mihitsy. Most pastors are not faithful. Ny ankamaroan'ny pastera nge tsy matoky e. Many pastors have become businessmen. Ny pastera sasa zao lasa mpanao fandraharahana mpanao You have business. Pastors in this town, you are doing business Misy pastera avy eto amin'ity tanàna ity manao bizina instead of working in the ministry. Ohatrany hoe loza manao bizina fa tsy manao ny asa You are fanompoana izy. fishermen. You are fishermen Sasany mpanjono trying to do oil business sasany manao bizina isan-karazany and other businesses. Bizina isan-karazany. We don't know whether you are a real minister. Tsy fantatra ntsony ianao hoe tena pastera marina ve ianao. Do you have such things here? Misy ohatr'izany ve eto amin'ity tanàna ity e? That's why the ministry is not developed. Zany no mahatonga an'ilay asa fanompoana tsy mandroso. Yes. So to be faithful, Ny atao hoe mahatoky a you need to carry on mila mandeha foana without being made to fall. Ianao zany mila mandroso foana. And even if you fall, dia na mianjera ary ianao you get up. Mitsangana indray ianao. Now, zao a somebody said, "But if I fall, ozy izy ny olona reo raha raraka raha mianjera why should I get up?" Maninona mila mitsangana? I will give you the reason why you should get up. Meko antony ianao hoe maninona mila mitsangana. If it is 100 meters, Raha ohatra hoe 100 mètres le you are azakazaka running and you fall down, dia mianjera ianao then I will tell you, I will agree with you. There is no point. Raha 100 mètres le azakazaka zany a dia mianjera ianao a dia manaika hoe tsy mila mitsangana ianao satria There's no point fohy in kely le getting up. azakazaka. Because for 100 meters, satria le 100 mètres it's too short fohy loatrany to get up. Hoe mbola By the time you hiarina get ihany. up, they finish the race. Vo mandra-patafakatra anao fa tafatsanganao efa vita The le 100 race is mètres. only 10 seconds. Is it Satria 10 10 seconds? segondra fotsiny le 10 azakazaka. seconds. The race is only for 10 seconds. 10 secondes fotsiny le course. But the race we are running Fa le azakazaka andehanantsika is not kosa 100 meters. 100 mètres le It's not azakazakatsika for 10 seconds. Tsy 10 segondra It's a fotsiny. long distance race. Ny azakazakitsika azakazaka lavitrezaka. Yes. It's long distance. E, lavitrezaka. So in that case, Ka am'izay ka zay it is worth getting up. Dia mila mitsangantsika. Oh, it is worth getting up. Mila mitsangantsika. Once I was part of a race Raha ianao anatin'le azakazaka that was so long. hoe lava be lavitrezaka You have time to stop, Misy fotoana ianao afaka mijanona to kely chat with friends, miresaka kely amina namana to have drinks, hoe misotro rano kely to have snacks. afaka mihinan-kanina And then kely you koa continue the afaka race. manohy indray avy eo. Oh, yes. Eny. It was so long. Satria lava be le azakazaka. That's how the Christian race is. Zany ny azakazaka It's not kristiana. for 10 seconds. Tsy resaka 10 So secondes. if you are down today, Ka raha nenjery ianao or androany if you are watching na mijery eto ianao and zao you are down, hoe raraka remember, na nenjera this is not 10 seconds. Zao tadidio tsy resaka 10 secondes ty azakazaka Long ty. distance. Lavitrezaka ty azakazaka ty. distance. Lavitrezaka ty. Long Mila distance. mitsangana ianao. Long distance. Lavitrezaka. Amen. Amen. Now, Jesus said something. Niteny zavatra Jesosy. There will be offenses. Ozy izy hoe ma ho avy ozy izy ny fanafitohinana. There's nothing I can do to prevent you from being offended. Tsisy nininona afaka ataoko hoe ianao mba tsy ho tafitohana zany tsisy One azo day. atao. Ndray androany Whether it's about this topic, na hoe whether it's about this topic or this topic or this topic, you will be offended. Na am'ty antony ty na am'ty antony ty na am'ty antony ty a ianao io tsy maintsy ho tafitohana. Yes. So, one of the important abilities that you need in yourself is wound healing. Zao a anisan'ny fahaizana tena ilainao a traikefa mila anananao a dia mifanasitranana ny ratra. The ability to be healed. Ah, hoe fahaizana manasitrana ny tenanao. If you don't have the ability to heal, you've got a serious problem. Zao a raha vao tsy manana zay fahaizana zay ianao mba ho sitrana dia tafiditra ao anaty olana matotra be ianao. There are some people, they have a disease called hemophilia. Misy olona manana aretina voan'ny hémophilie izy. If you cut them, Raha vao voadidy izy a they start to bleed dia manomboka mandeha rà and it never stops. Dia tsy mitsahatra mihitsy le rà. Never. Tsy mitsahatra le rà. Any small cut Na hoe voadidy kely fotsiny arany is dangerous for them. Dia tena hoe mampidi-doza ny Some zareo. of you, Sasany aminareo you a have spiritual hemophilia. Sasany aminareo a voan'ny hémophilie spirituelle ara-panahy. One small cut, Vao voadidy kely fotsiny it's over. Dia vitany aminareo. You will bleed to death. Ianao tonga dia mandeha rà mandra-pahafaty. You see, because the blood has the ability to clot. Zao a ny rà zany a manana fahaiza-manao ohatra ny hoe manao takopery. And the clot joins to form the plaster, a biological plaster on the wound. Dia zao raha vao maratra dia ny rà zany tonga dia manakana an'iny rà tsy ikoriana intsony fa lasa ohatrany hoe misy takopery zany. So if the person cannot clot the blood, Ka raha vao tsy misy takopery zany le rà you just manakana le cut rà here. vao voadidy kely And you see that he's bleeding. Dia mandeha rà. Since 2 weeks, he's bleeding. 2 herinandro mandeha ra kely foana. You just cut. And most of us have got scars on our bodies. Dia tsika rehetra koa ny amin'ny vatantsika misy olatra kely daholo e. Where we've been cut before. Teo amin'le nahavoadidy atsika You taloha. see, you cannot have a child who comes to this world who does not cut himself. Zao a e, tsisy zazakely zany tonga eto amboninyity tany ity ka hoe mbola tsy naharatra zany. I have got scars. Za zao nisy raha On my body. Amin'ny vatako misy. My mother showed me naseho amin'ny mamako anazy when le you were olatra. a child, Tamin'ny ianao mbola zazakely you were izy, running niazakazaka ianao and you cut yourself dia voadidy ny tenanao and they had to sew you. Dia nila nizairina ianao I tamin'izany. Can show you different scars. Afaka mampiseho anao zany olatra zany a. But they got healed. Fa za sitrana. I didn't die of that hurt. Tsy matin'le ratra tamin'izany a fa I sitrana. didn't die of that hurt. Eny. Make sure you don't die of the hurt that you are hurt with. Ataovy azo antoka hoe tsy matin'le ratra mahazo anao io ianao. Because Jesus said, Ozy izy ny teny Jesosy there will be ozy offenses. Izy Jesosy hoe ho avy ny fanafitohinana, tsy maintsy ho avy. Hey, e In my life, I've met people. Za tamin'ny fiainako nahita olona. They say, "Oh, as for this, I'm hurt." Zaho izy raha mikasika an'ity a tena maratra ny amin'ity And zavatra the ty hurt is not able to be healed. dia tsy mety sitrana mihitsy le ratra an'le And olona they lose their whole life in ministry. Dia potika amin'ny fiainany rehetra noho ny amina Just ratra ray because they were not, they were hurt. Satria tsy mety sitrana izy tafitohana. Yes. So be careful. Ka mitandrema. There will be offenses. Misy ho avy izy izy ny That fanafitohinana will produce hatred zay ahatonga fankahalana in you. Now, you must be careful of the feeling of hatred. Ianao mila mitandrina amin'le fahatsapana ohatrany hoe mankahala. Psalm 119, verse 165. Salamo a 119 a It says, 165. "Great peace have they which love thy law, and nothing shall offend them." Ozy izy hoe be fiadanana ozy izy zay tia ny lalanao ary tsy misy mahatafitohana azy. Nothing shall offend them. Tsisy mahatafitohana andry zareo. Lovers of God's word, reo tia ny tenin'Andriamanitra you cannot hurt them tsy to a afaka point noratranao zany where izy they are offended and they cannot hoe be healed. tafitohana tanteraka dia hoe tsy mety sitrana tsony. Lovers of the word. Ny olona tia ny tenin'Andriamanitra tsy tody amin'izany hoe maratra tsy Great mety sitrana zany. peace. In other fiadanana words, ozy izy great happiness, ohatrany hoe fifaliam-be great flow, ohatrany hoe mikoriana foana great niceness. Ohatrany hoe fahatsarana foana ohatrany Have they that love the law and the word of God. hoe ireo zay tia ny lalàna sy ny tenin'Andriamanitra Nothing is able to offend tsisy them. nininona mahatafitohana andry zareo. Yes. Eny. Amen. Amen. When Jesus was on the cross, rehefa teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy a before he got on the cross, talohan'ny nankanesany teo amin'ny hazo fijaliana every soldier that beat him, reo le miaramila nikapoka azy rehetra he could have told the person, when they slap him, say, "You, eh? Afaka niteny izy tamin'le fialan'le miaramila ianao a You will be like a kebab in the fire." A ianao a ohatran'ny masikita ianao any anaty afo zay ny efaranao. The one who put the crown of thorns on his head, le olona nanisy an'le satroka tsilo teo ambony lohany he could have told him, mety afaka niteneniny "As you put this crown on my head, ary rehefa apetraka ao amin'ny lohako iny satroka tsilo iny a I see fire coming from heaven on your head like hitako this." ny afo avy any an-danitra andoro ny lohanao io. As they were nailing him to the cross, tamin'izy le mifantsihana tamin'ny hazo fijaliana when the nail went through, rehefa nanomboka ny letika le fantsika he would have screamed at the man who is nailing him, dia afaka nikikika an'le olona namantsika azy "May izy. you be nailed to the gate of hell forever." Enganie ianao mba ho fantsihana koa any vavahadin'ny helo any. Hey, e when he stood for election with Barabbas, nanao an'le fifidianana izy and they Barabasy chose Barabbas, dia Barabasy ny lany Jesus could have said, dia mety niteny Jesosy "As you have chosen Barabbas, enareo ny efa te hifidy amin'ny as Barabasy you have any chosen a murderer satria mpamono olona no fidinareo instead of me, fa tsy zany voafidy from today, manomboka androany over the Jewish nation, eo ambonin'le firenena jiosy may there be a murderer enganie ho misy mpamono olona foana over and against these people. Anohatra an'ity firenena ity. Let it be so." Aoka zany no tanteraka. Hey. E. And it's true, that's what has happened. Mety ho There zany no have been seho. many Barabbases over the Jewish nation Misy zany mihitsy ara no seho satria be dia be Barabasy zao eo anivon'ny since they chose Barabbas. Eo ambon'ny firenena jiosy satria zareo safidy amin'ny Barabasy. Many. Eny. Many pure Maro be murderers mpamono olona like Hitler ohatran'ny Hitler reny over the Jews. teo ambonin'ny jiosy. It's like they chose it. Satria mifidy an'le Like, mpamono olona ry zareo. even though Jesus didn't say it, Na tsy nitenen'i Jesosy ary that's zany what has happened. zany no seho. Yeah. Eny. But Jesus was at peace. When they were doing it, he said, Fa Jesosy feno fiadanana natao zareo an'ireny zavatra "Nothing shall rehetra. offend him. Tsisy ninona natafintohana Nothing azy. shall offend him." Tsisy ninona And natafintohana. when he was on the cross, he prayed for them. He said, "Father, forgive them." Na teny amin'ny hazo fijaliana ary izy mbola mivavaka ho andro zareo. Forgive them. Mamindrafo aminy ray eo. Forgive them. So, let there be forgiveness Ka aoka hisy famelan-keloka. and the ability Ary le fahaizana to overcome andresy things that offend you. le zavatra manafintohana Otherwise, you anao. can never be loyal. Raha tsy zany ianao tsy ho You stay tafajoro for a matoky. short while and you'll be gone. Ianao mijanona fotoana kely fotsiny dia voatafintohana dia lasa. Oh, yes. Eny. I would have left my church long ago. Zahako a ohatrany hoe mety efa tsy nanana ny fiangonako intsony aho efa taona maro lasa. If I was following heads. Raha ohatra hoe zavatra nandratra anahy efa mety nandao ny fiangonako efa hatry ny ela. Long, long ago. Zany. I will not be in the ministry. Mety tsy tao amin'ny asa fanompoana intsony aho raha tafintohana dia Long tsy nety time. sitrana. Efa fotoana maro If I lasa. was following heads. Raha ohatra hoe tsy sitrana ny ratrako. No. Eny. No. Eny. Number two. Faharoa. Offended people are those who are corrected. Ireo olona tafintohana dia ireo olona izay nahitsy And ohatrany hoe nikorigena rebuke. sy mibedesina. Psalm 39 verse 11. Salamo 39:11. When thou with rebukes doth correct man for iniquity, thou makest his beauty to consume away like a moth. Surely every man is vanity. Salamo 39:11. Anatra noho ny fahadisoana no ananaranao ny olona, ka manimba ny hatsaran-tarehany tahaka ny kalalao izany. Zava-poana tokoa ny olona rehetra. Amen. Amen. People, when you are rebuked, you don't look so beautiful. Rehefa mibedy ianao a, dia ohatrany hoe olona tsy tsara tarehy izany. Amen. Amen. The Bible says that when you rebuke, his beauty fades away. Raha vao mibedy izany a, dia ohatrany hoe miala izany le fahatsarana. When thou with rebukes dost correct a man for iniquity, thou makest his beauty to consume away like a moth. Rehefa mananatra ny olona ianao noho ny fahadisoany a, dia manimba ny ara-tsara-tarehiny tahaka ny kalalao. Yes. Eny. Now, if I call, you, what's her name again? Come, you. Iza ny anaranao? Yeah. What's her name again? Daphne. Daphne. Yeah, come. Supposing I call this lady. Natsoko ity tovovavy ity a. And I say. Dia niteneniko. Ohatrany hoe natsoko izy izany dia teneniko izao. You are a useless girl, okay? Ianao tena vehivavy tsisy ilana azy. Okay? You are a disobedient girl. Ianao tena tovovavy tsy mankatò. Okay? Zay. You don't cook for your husband. Ianao tsy mba mahandro hanina ho an'ny vadinao. You just come and do your hair to look nice, but you are not nice. Volonao foana ny amboarinao isan'andro fa ianao ara tsy tsara akory. Now, as I'm rebuking her, Dia za rehefa mibedy anazy. The Bible says in Psalm 39, Dia ao her amin'ny Salamo. beauty is fading away. Dia ny hatsarany a ohatran'ny lasa miala zany. And she is not being made to look nice. Dia ohatran'ny hoe tsy tsara intsony izy. To you. Aminao. Yes. Eny. So rebuke, people don't like rebuke at all. Tsy tian'ny olona izany hoe bedibedesina izany. They feel that their beauty has been lowered. Ohatran'ny hoe fahatsaran'ilay In front olona, of people. ohatran'ny hoe naetrinao izany rehefa This bedesinao izy. provokes them so badly. Dia izany manetsika anazy ratsy mihitsy. So you have to be careful. Ka mila mitandrina ianao. Some people, instead of rebuking them, you just look at them and say, "Good morning." Misy olona sasany a mila mitandrina ianao a. Na Tsy aleo tsy bedesina fa teneno fotsiny hoe mbola tsara ô. Because of what I have done to her, Satria noho ny zavatra nataoko taminy a. she could now hate me so much. Afaka tena mankahala be anahy izy zao Yes. zao. She could not hate Noho ny me. amin'ilay niteneniko. Yeah. Eny. Just because I rebuked her Satria nibedesiko izy. and what I said De le niteneniko has made her not to look beautiful De in le front of niteneniko zany everybody. ohatrany hoe nanala ny hajany na hoe ny hatsaran-tarehany. De tsy tiany de lasa Amazing. mankahala anahy izy. Mahavarina. Amazing. Mahavarina zany. So that's why some people, you don't even bother to rebuke them. Misy olona sasany a aza miasa saina And you nibedy anazy tsony. withhold the love you have for them. Fa zao fotsiny a le fitiavanao fotsiny akorinany aminy. Because Jesus said, "Them that I love, I rebuke." Fa ozy izy ny teny Jesosy hoe reo zay tiako ozy izy de Them that I anariko. love, I rebuke Zay people tiako ny that I love. anariko. And I am quiet towards people I don't love. Zahako mangina rehefa olona tsy tiako de aleoko tsy miteny. From now, will you be a good wife? Manomboka izao ve ianao mba ho vady tsara? Yes, please. Will you stop pretending to us in the church? Ianao ve hanomboka tsy rehareheraky ny fiangonana fotsiny? Will you stop smiling at us while at home you don't smile? Yes, Eh, ianao please. ve hijanona amin'izay ohatrany hoe le mitsiky amin'ny hafa de tsy mitsiky amin'ny hafa? Them that I love, De zay ny I fitiavana. rebuke. Zay le izy. Them that I don't love, I don't say anything. Raha olona tiako a de anariko. Rehefa olona tsy tiako Do a aleoko not tsy let miteny. offenses Aza avela ny fatafitohinana change you. hanovanao. One of the greatest reason why offense will come to your life is correction. Ny lalana ray lehibe indrindra idiran'ny fatafitohinana amin'ny fiainanao de rehefa And ahitsy rebukes. ianao na bedesina na anarina. So these days there are a lot of people I say, "Good morning." Zay ny antony miteny amin'ny olona fotsiny hoe mbola tsara ô. I will not tell them anything. Za tsy miteny nininona any zareo. Because I want fewer people to hate me. Ah, za satria tsy tiako ah, ny ahy atao alao vitsivitsy ihany mpankahala anahy. Who wants everybody to hate you? Iza ary mba tia hoe ny olon rehetra mankahala anao daholo ny olo jiaby? Amen. Amen. Okay, she's a nice girl. She's Izy a good tena girl. tovovavy She's a tsara. very nice girl. Tovovavy tsara izy. Do you believe she's a nice girl? Ianao ve mino hoe tovovavy tsara izy e? God bless you. Go and sit down. Andriamanitra ianao. Proverbs 9, verse 7. Ah, ohabolana Reprove not a 19 scorner, lest he hate 11. thee. Reprove not a scorner, Ozy izy hoe ah, lest he hate thee. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe sa proverbe. Proverbs 7, Ohabolana 7 a. So, Proverbs 9, verse 7. Proverbe 9. 9. Verse Ah, 7 to ohabolana 9 7 zany a vakitsika. Amen. Ozy izy ny It tenin'Andriamanitra says, hoe rebuke, don't rebuke a scorner. Aza mananatra mpaniratsira ozy He will izy hate you. fa hankahala anao izy. Amen. Azo tsiny ianao. Amen. Hallelujah. Alleluia. How many get angry when you are rebuked? Firy aminareo kay mitezitra rehefa bedesina? Atsangano ny tanany aza menatra e. Ah. Proverbs chapter 20 and verse 6. Ohabolana 20 a 6. It says, "Most men will proclaim everyone his own goodness, but a faithful man who can find?" Maro izy ny olona samy midera ny soa ataon'ny tenany avy fa ny olo matoky iza no mahita azy? Amen. Amen. So, people proclaim, "I'm a good person." Be dia be no milaza tena zany I'm a good manambara tena person. hoe za olona tsara. Why should you talk to me like that? Manino ianao miteny anao ohatr'izany? Why should you shout at me? Manino ianao zany Why kikianao? should you tell me something that is not Manino nice? ianao miteny ana zavatra ohatr'izany? Christian wives Ny vadina kristianina love to be praised. Tiany mihitsy rehefa deraina izy. Why? Satria maninona? Because girls are always told nice things. Satria ny vehivavy tenenina zavatra tsara foana. Oh, yes. Eny. They are always told, "You are looking nice." Tenenina foana izy tsara tarehinao zany a. "Oh, I like your hair." Tiako ery zany volonao zany. Come, one, two, three. Nareo telo no mama. Christian girls. Ka vehivavy kristianina. Bible says every man will proclaim his goodness. Ozy izy hoe maro izy ny olona samy midera tena. Come forward so they can see you. Mandrosoa zany aloha mba ho tazan'ny olona. When you see a lady, these are all pastors' wives. Ireo vadina pastera daholo izy telo vavy ireo. Oh yes. Eny. People want to say, "Oh, I like your hair. Tiako ery zany volonao zany a. Oh, I like your jeans. Tiako zany jeans-nao zany a. Oh, I like your dress. Tiako zany Oh, robe-nao you are zany. so sweet, your smile. Tena tsara tsara ery ny Oh, fitsikinao. wow, you are so sexy. Ianao tena sexy be a. We are used to this. Zany no mahazatra antsika. So if somebody comes and says, Dia raha misy olona tonga dia miteny aminy: "You are lazy. Kamo vavy ianao. You can't wake up in the morning." Na mifoha maraina raha tsy vitanao. Do you know any girls who cannot wake up in the morning? Ianao ve mahalala vehivavy hoe le tsy mpifoha maraina ireny? Mba mahafantatra an'ireny ve ianao? Atsangano hoe ny tanana. Mahafantatra vehivavy tsy mpifoha maraina zany ianao? Aha, so you see, no one says that. Then you tell to the next one, say, "Ah, you don't like bathing. This one, she doesn't like to Ianao bath." ianao ty ve olona tsy tia mandro e, tsy tia misasa? Always sweating and smelling. Ianao tsemboka sady misy fofona foana. We are not used to such things. Tsy zatra an'izany tsika. We should just say she's nice and sexy. Tsy zavatra mahazatra azy dia sady tsara ianao, sexy a. In reality, she's sweaty and smelling. Fa ny tena marina sady tsembo-dava misy fofona. If you are a husband and you dare to say something like Raha that, vady ianao ka miteniteny an'izany eo, ah, you get an offended wife dia azo vady tafintohana ianao. And you will see. Dia ho hitanao Because tsara. you are her prisoner Fa lasa voafonja ianao, prisonnier. And she is your prison officer. Dia izy le mpiambina ny fonjanao. So this one is lazy, Ty iray ty this one is kamo vavy. Smelly. Ty misy fofona. This one, Ty iray ty indray zao. If you stay in a house, you will be hungry. Raha mipetraka ao an-tranony ianao dia noana lava. Hey! When she goes into the kitchen, it's like a carpenter in the kitchen. Io raha makao anaty lakozia dia ohatran'ireny mpandrafitra ireny tsisy mandeha amin'ny laoniny ao. She doesn't know how to do anything. Tsy mahay mahandro ninino, tsy mahay mandoko ninino io. Do women cook in Madagascar? Mahay mandoko ve ny vehivavy eto Madagasikara? What is the use of a woman if she cannot cook? Inona ny ilana vehivavy raha tsy mahay mandoky? Do you know some girls who don't know how to cook? Nareo ve mahafantatra vehivavy tsy mahay mandoky, tovovavy? Atsangano hoe ny tanana. Plenty of them don't know how to Be cook. dia be ny tsy mahay mandoky. If you tell them, Raha va tenenina izy, there will be a tenenina problem. an'izany, tonga dia olana no miseho. Hey! Eh! If they serve you food and you say something bad, you will be shocked. Raha vao manome sakafo anareo izy, You ka will be ianao shocked. miteny raha miteny tsy mety amin'ilay sakafo omeny eo, dia ho gaga ianao amin'ny havaliny anao. You dare not say anything, Aza miteny ininona, even if there is a mistake in the food. Na misy diso ary eo amin'ilay sakafo aleo Sometimes tsy you miteny. put sugar instead of salt. Ohatrany hoe raha sira no tokony atao, siramamy ny azy ny ataony amin'ilay izy. Fa aleo tsy miteny. Hey! Eh! So people love praises. Ka tian'ny olona rehefa deraina izy. But if you say something not is not nice, Fa raha vao miteny zavatra ratsy ianao a. they don't change. So you must grow up in the realm of the spirit. Ka zao mila mitombo nareo amin'ny tontolo ara-panahy. You must be a true child, Mila ohatran'ny zaza reny ianao. Someone who can be corrected. Olona afaka ny ahitsy. Not a wife who say, "I'm not your child, you can't correct me." Tsy hoe ohatran'le vady reny hoe zanga zanakao, reny tsy azo ahitsy reny. Hey! Sit down. Mazahoa toerana. Make sure you don't become what I said you are. Ataovy azo antoka hoe tsy atao tsy tena ohatran'le niteneniko teo nareo a. Hebrews chapter 12 and verse 7. Hébreu a 12 7. Or Zephaniah chapter 3 verse 1 first. It says, "Woe to her that is filthy and polluted, to the oppressing city. She obeyed not the voice, she received not correction. She received not correction." Zefania 3 1 a, loza ny tanàna miodina ao izy sady voaloto dia ilay nampahory. Deux, tsy neno feo izy a, nanino anatra, tsy nandray fananarana izy. Yes. You don't receive correction. Tsy mety anarina. Pastors, Nareo pastera you see, I'm rehetra preaching to you. mitory teny aminareo If za. God, Jesus was to come to your room Raha tonga ao amin'ny efitra anareo and Jesosy talk to you about your ministry, ary miteny anareo mahakasika ny asa fanomponareo, you cannot be offended. tsy mahazo tafitohanareo. Some of you sit here Nareo mipetraka ireo and you listen dia mihaino and you are offended. dia tafitohanareo. You think somebody is preaching about you. Ohatrany hoe misy olona mitory teny mahakasika anareo The mihitsy. Bible says she is filthy and polluted because she received not correction. Izy ozy izy maloto a, voaloto a, sady miodina satria maninona? Tsy mandray fananarana. You remain filthy Mijanona ho voaloto ianao and polluted ary mijanona tsy madio because you don't receive correction. satria tsy mandray fananarana. Hebrews chapter 12, verse 7. Hebreo a 12 7. It says, "If you endure chastening with you, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the father chasteneth not? But if you be without chastisement, whereof all are partakers, then are you bastards and not sons." Hebreo a 12 7. Famaizana ozy izy ny antony eretana anareo, Andriamanitra nitondra anareo tahaka ny zanaka. Fa aiza moa zay zanaka ka tsy faiziny rainy? Andiny fahavalo. Fa raha tsy faizina tahaka ny hitondrana azy rehetra nareo a, dia zaza sary a fa tsy zanaka. Amen. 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 So decide to be a son Ka and not a scoffer. Manapa-hevitra mba ho zanaka ianao fa tsy le mpanaratsy reny. Proverbs chapter 9, verse 7. Ohabolana 9 It 7. says, "He who corrects a scoffer gets dishonor for himself. Ozy izy hoe zay mananatra mpaniratsira ozy izy dia afa-baraka. And he who reproves a wicked man gets insults for himself." Dia zay mananatra ny ratsy fanahy dia azo tsiny. Some of my pastors whom I corrected, Misy pasterako sasany a zay mba all that nananatra I got in return was insults. dia ny zavatra mba azoko takalony a opa ny nalefandry zareo. Yes. Insults. Opa. Yes. Eny. And hatred. Fa afankahalana sy teny ratsy. Proverbs 9, the next verse, verse 8 says, "Do not rebuke mockers, or they will hate you." They will hate you. Aza mananatra mpaniratsira ozy izy fa sao ianao dia ho alany. You must not allow correction and rebuke to turn you into a monster. Aza vela mihitsy ny fananarana sy ny fibedesana amadika anao ho lasa monstre, ho lasa zavatra ratsy. Amen. Amen. Yes. Eny. Paul said, "Not either were already perfect." Ozy izy hoe tsisy tanteraka ozy izy, tsy tanteraka tsika rehetra. "Not as though I had already attained." Na hoe nahatratra ny tanjona. Or either were already perfect. Na hoe efa tanteraka. Nobody has attained. Tsisy nizaniza nahatratra. And nobody is Ary perfect. tsisy nizaniza tanteraka. When you can get an opportunity to be corrected, be grateful to God. Raha vao misy fahafahana hoe anarina ianao na bedesina, misaoran'Andriamanitra. It's very difficult to correct pastors Tsy tena sarotra ny mananatra na manintsy pasteur. and very difficult to correct pastors' wives. Dia tena sarotra ihany koa ny mananatra vadina pastera. Yes. It's more difficult to correct pastors' wives Tena sarotra kokoa raha mananatra vadina pastera. Because they are used to being praised. Satria zareo zatra ny deraina. Oh, behind every great man is a woman. Hoe ao ambadiky ny lehilahy lehibe rehetra dia misy vehivavy lehibe koa ao e. Thank God for Misaotra the woman, an'Andriamanitra ny the woman of the house behind him. Misaondao isaotra an'Andriamanitra ny amin'le vehivavy eo ambadika an'le mpanompony. Because of this, you can't say anything. Dia noho izany tsy afaka miteny ininona ntsony. Hey. Hey. Now, zao a number three, fahatelo. Do not turn into a monster. Aza mivadika ho monstre ianao. Inona ny antokana monstre zany? Now, a monster. Atao hoe monstre lasa Do you biby. Remember movies with monsters? Ianao ve nahita film misy an'ireny monstre be reny? Hey, e in my book, I wrote, "A monster is someone who has deviated grotesquely from the natural, normal form." It's something different. Ny atao hoe monstre zany a dia olona nivadika tena ohatrany hoe vadika zava-dratsy a. Noho le zavatra normal tokony ho izy zay ny atao hoe monstre, tena ohatrany hoe mivadika zavatra ratsy. Hey! Hey! Now, if this pastor was to turn into a monster, his eyes would grow very long, two long eyes. His ears would go very long, and his mouth and his teeth will reach the ground. Za zany raha mivadika monstre ho zany za a, de masoko reto mivoaka avao anaty voamasoko avao a, de ny sofiko miakatra lava be a, nifiko lasa mivoaka mahakasika an'io tany io, ohatr'izay zany le sary, ohatr'izany ny atao hoe mivadika monstre. Hey! Hey! Do not allow yourself to be turned into a monster. Aza avela ny tenanao hivadika monstre. Something so different. Zavatra tena ohatrany hoe mivadika zavatra hafa ratsy mihitsy. Amen. Amen. Yes. Eny. Now, Herod was rebuked by John the Baptist. Heroda zany a nobedesin'i Jaona mpanao batisa. And he became a monster. De lasa monstre izy. And fought against God. De nanohitra an'Andriamanitra. And against John. De nanohitra an'i Jaona. Yes. Eny. Why? Fa naninona? Just because John spoke that your marriage to this woman is not good. Satria nitenenin'i Jaona izy hoe fanambadianao an'io vehivavy io nge tsy mety e. Herod's wife. Vadin'i Heroda. Hey, she did not take it well at all. Tsy nandray an'ilay izy tsara le vadin'i Heroda. Yes. Eny. What do you eat in Madagascar? What do you eat in Diego? Inona ny zavatra hohaninareo eto Diego? Do you eat soup? Mihinana soupe ve tsika, lasopy? What is the type of soup you have? Inona ny lasopy eto? Ha? Chad. Inona? Patre. Lasopy. Inona lasopy inona? What is in the soup? What is in the soup? Pasta. Pasta is in the soup. Pasta is in the What soup. meat? Mixed with beef meat. Which meat? Which meat? Beef meat. Beef. Cow leg and something like that. Which part of the beef? Cow leg. Cow leg. Yes, sir. Okay. Now, Herod's wife Ny vadin'i Heroda also used to eat beef mihinana omby koa izy. and soup. De lasopy. But when John the Baptist rebuked her Fa rehefa nobedesin'i Jaona mpanao batisa izy for her marriage, ny amin'le fanambadiany, you know what she did? She fantatrareo ny turned nataony? into a monster. Mivadika monstre izy. Yes. Eny. So one day, Indray andro a there was a party, nisy fety. and Herod's daughter danced beautifully. De nandihy le zanak'i Heroda vavy. And he said, "Oh, my daughter, I will give you anything up to half of my kingdom." De hoy izy mantsy an'le zanavavy, ry zanako izy, afaka omeko anao na de ny antsasan'ny fanjakako And he ary. called her, De nantsoina ohatr'izany, sikaina ohatr'izany. "Daughter, come." Avia izy. Quick, quick. "Daughter, what do you want?" Inona ny tianao? Then she said, "Go and ask Mommy." That's Mommy sitting there. Ndana de hoe ndana anontanio mamanareo izy. "What soup do you want?" Inona ny lasopy tianao? Soup with cow leg. What soup do you Lasopy want? tongotr'omby ve sa inona? De nanontany mamany izy. She sent Herod to go to Herod's wife De nakany amin'ny vadin'i to Heroda ask zany her, le "What zana. you want to eat? Inona ny tianao What? hohanina? Come and tell. What?" De teneno zany hoe inona le So that I lasopy tia can make it for mamanareo. you. Inona le lasopy tia mamanareo? You know what she said? Ina She fantatrareo said she teneniny? wants to eat a soup with John the Baptist's head inside the soup. Lasopy tiany hohanina hony a, lasopy miaraka amin'ny lohan'i Jaona mpanao batisa ny ao anatiny. Ooh. Oh. So they went De nandeha to the zareo. dungeon De nalainy during the party nandritra n'le fety a and cut off the head of John the de Baptist, nitapahany zareo ny lohan'i Jaona, put it in a plate, nataony tao anaty vilia soup with blood, miaraka amin'ny rà. And brought this blood soup, De nentiny eo io raha io zany miaraka amin'le rà sy le lohany, blood soup io le lasopy rà io, to the girl nakeo amin'le tovovavy to give to your mama to eat. Omena an'le zanany mba hohaniny. Because Satria John the Baptist spoke about her marriage. satria niteniteny momba ny mariazy ny Jaona And mpanao she batisa, didn't like what he said. de tsy tiany le zavatra nitenenin'i Jaona. This is why I am telling you Zany ny antony itenenako aminareo that offenses changes people manova into olona monsters. Fahatafitohinana hivadika monstre. Be careful. careful Mitandrema of offenses. Mitandremana amin'ny fahatafitohinana. One day somebody did something. Nisy olona zay nanao zavatra indray andro. It wasn't even done to me. But it wasn't done to me, Natao tamiko le izy. But it was done to somebody. Tsy tamiko no nanaovana And le izy fa I tamin'ny had a olon-kafa. Feeling Fa za nanana fahatsapana in me tao anatiko towards the person, nahakasika an'le olona and I became afraid. Dia natahotra. And I said, "No, I've never had such a feeling." Za mbola tsy nanana an'izany fahatsapana Never zany. had it since I was born. Hatramin'ny I naterahana. don't remember ever having such a negative feeling. Tsy mbola nanana zany fahatsapana And I négatif zany aho. recognize it. Fa hitako le izy. I said, "If I don't take care, Raha vao tsy mitandrina what has happened io will zavatra change niseho me io a hanovana ahy into a monster." ho lasa monstre. So many pastors Pastera maro are changed into monster version of pastors. A lasa You are lasa, not sweet anymore. Lasa tsy mamy tsony ianao, lasa tsy mahafinaritra tsony fa You are lasa not monstre. Nice anymore. Tsy olona tsotra tsony ianao, tsy le mahafinaritra You are tsony. Not as you were Tsy manontany tsotra tsony. when God called you and you had a good spirit. Tamin'ny Andriamanitra niantso anao nanana an'le fanahy tsara ianao. That's why you can ask for soup of John the Baptist head. Zany no mahatonga anao afaka mitady lasopy ny lohan'i Jaona. So when they brought John the Baptist, they said, "Bring me a fork and knife. I need a fork and Dia knife." rehefa tonga amin'izay ilay lohan'i Jaona teo ambony vilia natao lasopy dia izy hoe meo fourchette sy antsy amin'izay hihinanako azy. So she put a fork into John the Baptist's eye, one Dia of the eyes, fourchette iray natsatony tao amin'ny masony. And put the knife round to take it out. Dia nalainy ilay antsy namoaka anazy avy any dia hohaniny. With some bread. Then she took some bread and mopped the blood Dia naka and the mofo water. dipaina indray izy a dia nalainy She was sosiny eating it. tamin'ilay mofo dipaina indray ilay raha dia nohaniny. Hey, Eh, make sure you don't change into a monster. Aza mivadika ho monstre zany ianao. Make sure you don't change into another version. Aza mivadika karazany hafa zany. Just because of one rebuke, noho ny hoe fibedesana indray one fotsiny correction, hoe fananarana ray one something that was against you. Zavatra ray mba nanohatra kely anao. Don't let it change you Aza avela hanova anao zany into a monster. Amen. Amen. Thank you. Hey! Eh! Are you still around? Mbola eto ve tsika e? Number four, Faefatra. Rejection Ah, fa ohatrany hoe fandavana lavina zany can cause a great offense. Rehefa lavina zany ianao dia mety ho tafintohana. Yes. Eny. Now, zao a Mark chapter 8, Marka toko fahavalo a verse 31. 31 Marka 8 And he 31. Began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected Dia of nampiana the elders and of the chief priests. Dia nampianatra azy izy fa ny Zanak'olona dia tsy maintsy hijaly mafy a ka ho laviny loholona sy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanora-dalàna. Oh, yes. Eny. Now, rejected is to be on the outside looking in on at the group. Zao a ny atao hoe lavina ianao a dia eny ivelany ianao mitazana an'le vondron'olona ao anatiny. Hey, Eh! you must be careful. Mila mitandrina ianao. Amen. Amen. That you don't become rejected. Hoe ianao mba tsy ho lavina. Yes. Eny. You must be careful. Mila mitandrina. Yes. Eny. Now, the next one is dismissal. Indraindray a ohatrany hoe voaroaka. When somebody is sacked, Rehefa voaroaka ny olona ray a the person can become offended. Dia afaka no tafintohana izy. Yes. Eny. So, if you have been sacked, Ka raha voaroaka ianao you a must be careful. Mila mitandrina. One of the great tests in the ministry is the test of being sacked. Ny anisan'ny fitsapana lehibe indrindra na test lehibe indrindra ao amin'ny Of asa fanompoana dia hoe being ianao ohatrany hoe voaroaka. dismissed. Ohatrany hoe natsahatra You amin'ny must asanao. pass your test of dismissal. Mila afaka an'izany fanadinana izany ianao hoe natsahatra tamin'ny asanao. Amen. Amen. Are you there? Ato ve tsika e? Now, one of the people in the Bible who was dismissed, Misy olona iray ao amin'ny Baiboly all voaroaka. right, is so. Solomon dismissed a certain man called Abiathar. I Solomona nandroaka lehilahy anankiray zay antsoina hoe Abiatara. Yes. Eny. Solomon had to sack him. Tsy maintsy noroahan'i Solomona izy. Yes. Eny. And by dismissing him, it led to many, many other things. Dia zao a, rehefa izy noroahana dia lasa nitarika zavatra be dia be hafa. Yes. Eny. So Abiathar joined with Adonijah Dia i Abiatara lasa niaraka tamin'ny to Adonija. Exalt Adonijah. Lasa niaraka taminy izy. You must be careful Dia niteny taminy hoe mila mitandrina. That dismissal Mila mitandrina ianao azafady. Does not destroy you. Hoe ny fandroahana na ny fampitsaharana anao a tsy hanapotika anao. Amen. Amen. Number six, Fahenina. Greatness Fahalehibiazana. Offends people. Mahatafintohina olona. People don't like greatness. Misy olona tsy tia fahalehibiazana. Yes. Eny. When you get greater, Rehefa mihalehibe ianao, mihagoavana. People hate you more. Dia mihalan'ny olona kokoa. Bible says in Mark chapter 6 and verse 3. Marka 6 3. It says, "Is not this the carpenter, the son of Mary, the brother of James and Joseph and Judah? And are these not his brothers and sisters?" And they were offended at him. Marka toko fahenina andininy fahatelo. Tsy ilay mpandrafitra zanak'i Maria ary rahalahin'i Jakoba sy Josesy, Jodasy sy Simona va le ty? Ary tsy eto amintsika va ireo anabaviny? Dia tafintohina tamin'i Don't be Jesosy izy ireo. Offended by somebody's greatness in life and the ministry. Aza tafintohina amin'ny fahalehibiazan'olon-kafa ao amin'ny asa fanompoana sy amin'ny fiainana. Amen. Amen. Don't be offended. Aza tafintohina. Receive the grace to accept greatness and attain to greatness. Raiso ny fahasoavana hanaiky fahalehibiazana ary hahatratra fahalehibiazana ihany koa ianao. Amen. Amen. Number seven. Fahafito a. Those who cannot handle trouble. Ireo izay tsy afaka hoe miatrika korotana. When trouble comes Rehefa tonga ny korotana. In the leader's life, Ao amin'ny fiainan'ny mpitarika iray. Some people are offended by it. Dia misy olona tafintohina ny amin'izany. Jesus said unto them, Hoy izy Jesosy mantsy azy zareo. "All ye shall be offended because of me tonight. Nareo rehetra hoy izy ho tafintohina noho ny amiko androany. For it is written, Satria voasoratra I hoe. Will smite the shepherd, Hoy izy hoe hamely and the mpiandry aho hoy sheep izy. Will be scattered." Dia hiparitaka ny ondry. Amen. Amen. When the shepherd is smitten, Rehefa asiana mpiandry. It offends people. Dia mahatafintohina ny olona. Why is this happening in this person's life? Maninona izao zavatra izao no miseho amin'ny fiainan'ity olona ity? No. And the next one, Ary manaraka. Abuse. Ohatrany hoe fanararaotana. Amen. Amen. Abuse Fanararaotana. Offends little ones. Ny It says, fanararaotana Matthew mahatafintohina. 18 verse 6. Mathieu 18 "Whoso 6. shall offend one of these little ones which believe in me, it were better for him that a millstone was hanged around his neck and that he were drowned in the depths of the sea. Woe unto the world because of offenses." All right? Offending little ones. Ireo manafintohina an'ireo ireo madinika ireo, fa na zovy na zovy izy hanafintohina na dia iray ary amin'ireo madinika mino ahy ireo, dia tsara lavitra ho azy raha hanantonana vato lehibe a fikosoham-bary ny vozony ka haletika any amin'ny ranomasina lalina izy. Lozan'izao tontolo izao noho ny amin'ny fahatafintohinana. Now, this is the sword of Satan. Izany ny sabatr'i Satana. Offense. Fahatafintohinana. When Satan wants to harm you, he will strike with a deep sword of offense deep into your heart. Rehefa te hamely anao Satana dia le sabatry ny fanafintohinana aletiny lalina So any from anatin'ny today, fonao. Fa don't manomboka let androany. Offense turn you away Aza avela mihitsy ny fahatafintohinana from the hanova anao sy call of hanodina God. anao. Amen. Second Corinthians chapter 2 verse 10. Korintiana faharoa He said, 2 10. "To whom you forgive, I also forgive. For if I forgive anything, to whom I forgive it, for your sakes I forgive. Fa zay It avelana. is in the person of Christ. Lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices." Korintiana faharoa toko faharoa andininy fahafolo. Fa zay avelanareo heloka dia mba avelako heloka koa. Ary izao anefa raha nisy heloka navelako dia noho ny aminareo no namelako azy teo imason'i Kristy. Fandrao ho resin'ny fitaky Satana isika fa fantatsika ny hafetseny. Amen. Amen. Everybody stand to your feet. Ndao hiary hitsangana ary tsika rehetra. Lift your hands. Asandrato ambony ny tanantsika The rehetra. Bible says, "Great peace have they that love thy law. Hoy izy hoe, Nothing shall offend them." Fiadanana hoy You izy are a. going to make it to the end of your ministry. Fiadanana hoy izy an'izay tia ny lalàn'Andriamanitra ary tsisy zavatra hanafintohana anazy. Ianao ho tody hatrany amin'ny faran'ny asa fanompoanao. Lift your hand and pray. Asandrato ny tananareo roa dia ndao hivavaka isika. Fiadanana ho an'izay olona tia ny lalànan'Andriamanitra ary tsisy zavatra hanafintohana anazy zany a. Tsisy zavatra hampianjera anazy zany a. Tsisy ratra tsy ho sitrana zany a. Ndao hiary hivavaka isika sokafy vavanao dia mivavaha ianao antenanao ao anatin'izany a. Lift your hand and ask the Lord for grace I may attain Vavaha ao amin'ny fahasoavana for which I was apprehended. Mba ho tratranao izay zavatra niantsoana anao rehetrarehetra. Sokafy vavanao dia mivavaha ianao. Izay zavatra tokony ho tratrarinao rehetra ny ho tratranao izany noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Pandele mandala mandalele mendelele. Ramandala mandala Pandele mandale mandele. Lift your hand and ask the Lord for grace I may attain Vavaha ao amin'ny fahasoavana for which I was apprehended. Mba ho tratranao izay zavatra niantsoana anao rehetrarehetra. Sokafy vavanao dia vavaha ianao. Izay zavatra tokony ho tratrarinao rehetra ny noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Pandele mandala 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 mandala. Oh yes. Oh, eny. Oh yes. Eny. Oh yes. Eny. Oh yes. Eny. Mandala mandala Tratranao izay zavatra niantsoana anao rehetra. Sokafy vavanao dia vavaha ianao. Izay zavatra tokony ho tratrarinao rehetra ny noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Manomboka misaotra. We give you praise. Misaotra anao izay Tompo. Oh yes. Oh, eny. Oh yes. Eny. Oh yes. Finally, before we close, I want to share with you why you must become a reader. Farany alohan'ny hamaranantsika dia tiako hozaraina aminareo hoe Number one, maninona nareo mila mpitarika. The information Voalohany a in a izao. Book will make a difference in your life's work. Ny fahalalana ao anatin'ny boky anankiray a dia hanova hampisy fiavahana amin'ny fiainanareo. For me, Ho anahy a book is like a university. Ny boky iray ny a ohatran'ny hoe université It's zany. Like a PhD. Ohatran'ireny hoe doctorat reny. Yeah, I don't have a PhD, but I have books. Za tsy manana PhD zany doctorat I fa never manana went to boky a. Bible school. Zahako tsy nankany amin'ny Bible school, tsy But I tany had amin'ny sekoly books. Baiboly fa boky no nananako. Yeah, I Eny. never went to Bible school. Za tsy nanaraka Not fianarana even for Baiboly one za. week. Na dia herinandro ary. Yes. Eny. And look at me here preaching to you Dia jereo nge za eto androany mitory teny aminareo hoe in Diego. Eto Diego. Yeah. So that's why I brought these books. Zany ny antony nitondrako an'ireto boky Because ireto. Inside a book, Ao anatin'ireo boky ireo you will find something hahita zavatra that will change everything about you. Hanova tanteraka momba anareo mihitsiny. Have you heard of Martin Luther? Efa henonareo ve ny tantaran'i Martin Luther? Have you heard of Martin Luther? Efa naheno ny tantaran'i Martin Luther ve nareo? What people don't know is 500 years ago, every Christian was a Catholic. Zao an, tsy fantatry ny olona, 500 taona lasa, katolika daholo ny kristiana Everybody. rehetra. Ny olona rehetra, ny kristiana rehetra. That's why the Apostles' Creed, we say, "I believe in the Holy Catholic Church." Zany no mahatonga And we are all Catholics. Le fanekem-pinoana hoe mino ny fiangonana katolika iray aho. Zany ao anaty fanekem-pinoana. Martin Luther, Fa Martin Luther, he brought about the Reformation, izy nitondra an'le fanovana. One of the people. Ray anisan'ny nitondra an'le réformation na fanovana. It came because he read a book. Dia tonga le izy satria namaky boky May izy. the Lord lead you to be a book. Enga anie Andriamanitra hitarika anao amina boky ray zay. The Lord give you a book. Hitarika anao amina boky Number maro. two. Faharoa, When you read a book, you come into direct contact with the rehefa one who wrote mamaky it. Boky ianao dia ohatrany hoe mifandray mivantana amin'le mpanoratra. How many want direct contact with a great person? Firy aminareo mba te hoe hanana fifandraisana mivantana amina olona goavana? If you take President Obama Raha ohatra hoe i président Obama ohatra or President Clinton, na président Clinton, if I want to interact with President Obama, raha te hifandray now, amin'ny président Obama zao, I will get his book and read it. Zao ny ataoko alaiko ny bokiny dia I will vakiko spend fotsiny. Hours reading President Obama's book. Mandany andro, And I'll mandany have lera vitsivitsy ako amakiko ny bokin'ny a président Obama. Personal relationship with him. Dia ohatrany hoe mana dia lasa manana fifandraisana akaiky aminazy vokatry le famakiko an'le bokyny soratana. Yes. Eny. Number three, Fahatelo, every book is research that has been done for you. Ny boky rehetra dia nisy fikarohana tao ambadika natao ny mpanoratra ho anao. Number four, Faefatra, every book is experience ny boky rehetra dia fahatsapana ihany koa ny ainan'le mpanoratra that has been written for you. Ny soratany ho anao. The old man Le olona le antitra who is sitting at the bottom of the tree le mipetraka eo ambanin'le hazo can see further afaka mahita lavitra than the young boy who has climbed to the top of the noho tree and le is looking with tovolahy kely binoculars. Ery an-tampon'le hazo ery. Le raha misy hazo be zany dia le lahy antitra eto ambany no mahita lavitra noho le tovolahy nianika eny ambony eny. I'll say it again. Averiko indray mandeha. The old man sitting at the bottom of the Iroko tree can see further than the young boy who has climbed up and is looking. Le lahy antitra mipetraka eo ambanin'le hazo be mahita lavitra kokoa noho le tovolahy kely nianika dia mitazana avy eny ambonin'ny rantsany eny. Experience. Fahatsapana. Experience. Experience. Experience is talking. Miresaka ny fahatsapana. Yes. Eny. Ministry is also by experience. Ny asa fanompoana nge resaka pa experience koa e. Yes. One day, an old pastor, Nisy pasteur antitra zay he ndray andro said to me, niteny tamiko, that time I was doing crusades tamin'izay aho nanao croisade and I was not preaching in my church. Za tsy nitory teny tao And I am-piangonana. met an old man. Dia nisy lehilahy And he told pasteur me, efa be taona zay niteny tamiko, "Please preach in your church. Ndana Please preach in your church even though you are doing crusades." zao izy ndana mitory teny ao am-piangonanao na dia manao croisade ary ianao e. He gave me advice. Nanome ohatrany hoe conseil anahy izy, toromarika. Yeah. He could see far. Nahita lavitra izy. Even though I was at the top of the tree Na dia teny ambony hazo be ary aho and my eyes were open. Dia nisokatra ny masoko eny The ambonin'le old hazo. man who was sitting at the bottom of the tree, Lehilahy antitra atao amin'le ambanin'ny hazo aty could see. izy mahita lavitra kokoa. Number five, a Five. book is a patient teacher. Fahadimy ny boky zany dia mpampianatra manana faharetana. Many of us, we learn slowly. Maro amintsika na elitsika mianatra zavatra. Oh, yes. Eny. From class 1 to kindergarten for 7 years, you have learned only A for apple, B for boy. Nanomboka jardin d'enfant ianao hatrany amin'ny T5 dia ny zavatra hainao dia hoe A ohatrany hoe P ohatrany hoe poma, A ohatrany hoe akondro. Zany ny anaranao nandritra ny Seven 7 taona. years. 7 taona, jardin d'enfant jusqu'à T5. Ha, Eh, something is wrong. Misy zavatra tsy mety. But the book, Fa ny boky he will keep repeating, le boky mamerina mampianatra anao repeating. foana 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 Repeating. foana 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 foana. Repeating. Mamerina Repeating. mampianatra anao foana And le you'll be boky. learning. Dia mianatra ianao. Make sure you get the books. Ataovy azo antoka hoe azonao ireo boky ireo. Amen. Amen. And the last one, Ary farany, every great leader mpitarika lehibe rehetra is a reader. Mpamaky boky daholy. Amen. Is a what? Inona hoe? Every great leader is what? Inona daho inona hoe le mpitarika goavana rehetra? Yeah. Eny. Those who sell. a lot of things by the roadside, do they read books whilst they are selling? Reny le mpivarotra eny an-dalambe reny ve mba mamaky boky eny am-pivarotana eny amoron-dalana reny? Those who sell tomatoes and fishes and other things, do they be reading their book whilst you are buying? They say, "Hold on, I'm just checking something in my book." Hitanareo reny le ohatra hoe mpivarotra voatabia eny an-dalana reny ve dia mividy voatabia anao anao voatabia dia ozy hoe andraso aloha fa hamita kely an'ity chapitre ty aho vao zay vao hivarotra ho anao? Zany ve ny ataony zareo? Is that how it is in Madagascar? Zany ve ny ataony reny ireo Madagasikara? Those who sell groundnuts, do you have groundnut peanut? Yes, sir. Yes, Do sir. they have glasses? They are reading from their books. They are reading something. Reny le Oh, no. mpivarotra voanjo reny ve mampiditra solomaso dia sady mivaro-boanjo mamaky ny bokiny? No. Tsy. It's the great people in society. Ireo olon-dehibe ao amin'ny fiarahamonina. The top people in society. Ireo olona ambony. From today, Manomboka androany, you are joining the top ianao a 20%. Misandratra any amin'le tapony ambony amin'izay ianao a le 25% eny amin'ny faratapony fiainana. I am blessed to be a reader of books. Za tena nitahina satria mpamaky And boky I will aho. encourage you. Dia mampahery anareo Read aho. my books, you can have all. Nareo afaka manana an'ireo boky rehetra ireo. Stand to your feet. Ndao hiary hitsangantsika. Now, Zao a. every standing. Ndao hiary hitsangana daholo azafady a. Reasons why you must be a reader. Antony hoe mahatonga anao tsy maintsy mpamaky Number boky. one. Voalohany. Intellectual growth. Mitombo a ny ara-tsainao, ny intellect-anao Your zany. mind must grow. Mila mitombo ny sainao. One day a brother had a miracle and I told him, "This is a spirit of knowledge." Za nisy fahagagana zay a dia niteneniko le olona hoe fanahy fahalalana ty ho aho. Something hidden from you is revealed to you. It's a spirit of knowledge. Zavatra niafina taminao a sokafana ho anao amin'izay. Intellectual. Resaka intellect na hoe Spiritual. ara-tsaina. Spiritual. Ara-panahy, ara-panahy. Spiritual. Ara-panahy. How to preach. Ahoana ny fomba fitoriteny? Your language. Ny firesakao. It improves. Mandroso ihany koa ny fomba fitorinao teny sy ny You firesakao. relate with great people. Ianao lasa hifandray amin'ny olona ambony. Yes. I said, if I want to relate with President Obama or President Clinton, I'll read his book, his fat book like this. Za raha te hifandray amin'ny président Obama na président Clinton dia vakiko le boky matevina be ohatr'izao. Yes. Eny. Singapore has a great man who built the country. And one day I went and I bought books about his life like this. Because if you want to interact with a great person, you have to read his book. Any Singapour a misy premier ministre zay izy nahatonga ny Singapour nandroso be ohatr'izao androany dia nanana boky be ohatr'izao izy a dia lasa le izy mividiko dia mivakiko a satria za te hifandray aminy. Do you want to relate with groundnut sellers Ianao ve te hifandray amin'ny mpivaro-boanjo e? and bread sellers only? Ah, hoe mpivaro-boanjo ihany ny olona mifandray aminao. How many want to relate with great people? I atsangano ny tanana zay mba te hifandray amin'ny olona lehibe ianao amin'ny fiainana. This is your opportunity. Lift your hand and call on God right now. Atsandrato ny tananao dia atsovy Andriamanitra Father, zao a. thank you for your blessing. Ho raisinao Thank you for your holy fitahianao. word. Thank you for guiding us. Misaorana azy ny amin'ny Thank you for fitarihana blessing antsika. us. Misaora azy ny Thank you for amin'ny touching our lives. ny fikasihana antsika androany. Thank you for touching our lives. Mikasika ny We give fiainantsika. you thanks. Misaotra anao zay. We give you praise. Midera anao zay. We honor you. Manaja anao zay ray. We praise you, Lord. Midera anao zay Tompo. Oh, yes. Eny. In the mighty name of Amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Please be seated for a Mazahoa moment. toerana ao anaty fotoana fohy a. Now, Zao a. some people here want to come to Bible school. Misy olona eto zao a te ho avy any amin'ilay sekoly Baiboly. From Diego. Avy eto Diego a. You get a scholarship Ahazo bourse nareo. to come to Ghana. Ho avy any Ghana. To Bible school. Ho any Ghana. If you are here Raha eto ianao a. and you would like such a scholarship Tianao hoe mba hahazo an'izany bourse to come zany. to Ghana Ah, hoe ho any Ghana a. for Bible school, to be trained, Hoe hofanina any amin'ny to sekoly Baiboly. follow, Anaraka. then lift your hand and come and stand in the front Atsangano here. hoe ny tanan'izay olona vonona any Come, come here, amin'izany. come Dia to the mankanesy eto aloha eto ary a. Come. Mankanesa ty aloha ty. Mila an'le bourse ianao hoe vonona ianao hianatra Baiboly any Many, Ghana. many people from Diego. Avy aty Diego nareo a. Yes. Mankanesa eto aloha eto. You want to believe God to have a scholarship to go to Bible school. Hoe azo bourse hianatra any Ghana. Mandrosoa Come aty. here. Manatona aty. Now. Zao. And I'm going to pray for you before I leave. Dia hivavaka ho anareo alohan'ny elako eto. I'm going to pray for you before I leave. Hivavaka ho anareo alohan'ny elako. Oh, yes. Eny. Okay, lift your hands. Asandrato ny tananareo eto aloha ary. Lift your hands. Asandrato ny tananareo. Father, Ray ô, I pray for all these. Mivavaka ho an'ireto olona reto aho. Let them be established. Aoka izy ireo ho tafatoetra. And let the opportunity Aoka ny fahafahana to go to Bible school andeha ho any fianarana Baiboly become a reality ho zava-misy for each and every one of ho them. an'ny zareo tsirairay I avy. thank you, O Lord, Misaotra Tompo. in the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Let the grace of God Aoka ny fahasoavan'Andriamanitra appear to each and every one of them hirotsaka amin'ny tsirairay avy amin'izy to ireo. become what you want them to be. To become what you want them to become. Hahatonga an'izy ireo a ho izay tianao ho To tonga go where you want them to go. Ary hitondra an'izy ireo any amin'izay tianao And to hitondrana azy. do what you want them to do. Ary hanao a izay tianao I atao. pray for this great Vavaka opportunity in the name of Amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. And everyone said amen. Tsika rehetra eto aloha manaova amen. Now, those of you in front here, Eto aloha eto a. when we close, Rehefa mamarantsika. come back to the front. Mahazo toerana aloha nareo dia rehefa mamarana We are dia going to verena eto have aloha eto a. a short meeting. Dia misy fivoriana kely ho anareo. Amen. Amen. Brother here, Io rahalahy ito. come. Avia ianao. Where do you go to church? You go to church, come. Aiza ianao ny fiangonana alehanao? Izy Pasteur Edison, sir. Huh? Pasteur Edison. He's Pastor already a pastor. Pastor Edison. He's the son of Pastor Eddie. Ah, Pastor Eddie's son. Yeah. Come, I feel like Avia ianao praying aty. for. Do you believe God has called you? Ianao ve mino fa nantsoin'Andriamanitra ianao? Oh, yes. How old are you now? Firy taona ianao? 24. 32. Wow. Lift your hand, let me pray. Asandrato ny tananao hivavaka. Father, I thank you for this young man. Misaotra ny amin'ity tovolahy ty Thank you for Andriamanitra. whom you have called. Misaotra ny amin'izay nantsoinao rehetra. Thank you that we have not attained. Misaotra fa mbola tsy nahatratra ny Yes. tanjony izay. But Fa zao I press, fa miezaka I izay. follow after. Manaraka. And so may you follow after. Enganie ianao hanaraka. May you follow after Enganie ianao hanaraka. to become the person God has ordained for Ho lasa le olona izay nomanin'Andriamanitra ho ianao. you. Whatever remains, N'inon'inona tsy mbola vita whatever miambina. remains Izay mbola tsy vita. for you to attain, to follow. Izay mbola tsy vita mba hahatonga anao hanaraka You'll be sy following. hahavita ny ezaka dia hanaraka ianao. I pray for you. Vavaka ho anao aho. You see, God has a great ministry for you. Andriamanitra manana asa fanompoana lehibe. God has a great ministry. Manana asa fanompoana lehibe I Andriamanitra. see many great things ahead. Mahita zavatra goavana maro ao aloha ao. And you need training. Mila fanofanana ianao. You need training. Mila hofanina ianao. And you need humility. Mila fanetretena koa ianao. You need two things. Zavatra roa ny ilainao. Training Fanofanana and humility. ary fanetretena. May you find these two things. Enganie ahitan'ireo roa ireo May you ianao. follow after. Ary enganie ianao Father, hanaraka. thank you Misaotra anao for Ray. your mighty power, Ny amin'ny herinao mahery mighty vaika. change. Ny amin'ny In the name of Jesus amin'ny anaran'i Christ. Jesosy. Amen. Amen. Are you a pastor? Ianao ve Come. pasteur? Avia ianao. Let me pray for you. Vavaka ho anao koa. Where is your church? Winners Chapel. Oh. You are the winners pastor here in this town? This town. Beautiful. Lift your hand. Asandrato ny tananao a. Now, I want to speak to you about faithfulness. Za te hiresaka aminao mahakasika ny hoe I fahatokiana. want to speak to you about faithfulness. Hiresaka ny hoe fahatokiana. Yes. When you step outside of faithfulness, Ianao raha vao mivoaka ivelan'ny fahatokiana you step outside of blessings. dia mivoaka ivelan'ny fitahiana koa ianao zay ny dikany. So I want to speak to you about Ka faithfulness. te hiteny aminao aho mahakasika ny fahatokiana. Let the Lord lead you. Aoka Andriamanitra hila anao foana, hitarika anao foana. Let the Lord lead you. Aoka hitarika anao foana Andriamanitra. The Lord doesn't lead in the paths of Satan. Andriamanitra tsy mitarika any amin'ny lalan'ny Satana zany. For the word of God says, Fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra, "Overcome evil with good." Hoy izy hoe reseo amin'ny soa hoy izy ny ratsy. We don't overcome evil with evil. Tsy miresentsika amin'ny ratsy ny ratsy. We can't overcome evil with unfaithfulness Tsika tsy afaka mandresy ny ratsy amin'ny tsy fahatokiana and wickedness. ary faharatsiana. So, faithfulness. Fahatokiana. Remember this. Tadidio zany. Thank you, Jesus, Misaotra Jesosy for eo what you are doing. ny amin'ny ataonao. You are blessed. Tahina ianao. Lift your hands, everybody. Asandrato ny tanantsika rehetra. Father, we are thanking you for your great calling Misaotra anao zay ny amin'ny antsonao avo, Great Andriamanitra. calling. Ny antsonao avo that you are giving to many, many people, zay nomenao ny olona maro and for those that you are endeavoring ary ny amin'ireo olona ihany koa zay nomenao an'izany andraiky zany to use, ho ampiasaina, to use, ho ampiasaina, to use. ho ampiasaina. Pastor Eddie, let me pray for you. Te vavaka ho anao, Pasteur Eddie a. Mala Shonane Mandeleba. Let the Holy Spirit Aoka ny Fanahy Masina lead you. hitarika anao. For not that as though I had already attained, Ohatrany hoe tsy mbola hitarika anao, ohatrany hoe mbola tsy navita ininona mihitsy. Let this word be in you. Aoka ho zany teny zany Either ao we're anaty. already perfect. Na hoe efa tanteraka. Let this word be in you. Aoka zany ao anatinao. But I follow after. Fa miezaka ny hatratra anaraka. Follow after. Anaraka hatrany. That I may apprehend Amin'izay hahatratra that for which I was zay apprehended. niantsoana anao. Let this word be in you. Aoka zany teny zany ao anatinao. And let it bubble in your spirit. Ary aoka zany ao amin'ny fanahinao. Because it's not going to go away. Satria tsy hiala It is mihitsy. not going to go away. Tsy ho hiala ao anatinao mihitsy This is zany. the message of the Lord for you. Zany ny hafatry ny Tompo ho anao. This message will not go away Zany hafatra zany tsy hiala mihitsy until you attain mandra-pahatratranao that for which zay antony you were apprehended by God. nanendren'Andriamanitra anao. For you see, there are many events, Satria misy zavatra be dia be many miseho, things happening. misy zavatra maro miseho, Many of them are tests. zavatra maro ao fitsapana, Many of them are organized zavatra voaomana by God, nomanin'Andriamanitra by the Holy Spirit. ny Fanahy Masina. Therefore, No zany make sure you pass every test. Aoka ange mba ho afaka an'ireo fanadinana Make sure rehetra ianao you pass every test. ho afaka amin'izany test For rehetra. Jelera, Bajendora, Samana. Let me pray for you too. Vavaka ho anao koa. Are you a pastor? Where? From Mauritius. Avy any Maurice izy. Mauritius. This is your brother. You are both from Mauritius? Your spiritual father. Wow. It's a blessing to meet all of you. Tena fitahiana mihaona aminareo a. Can I pray for you? Afaka mivavaka ho anao ve za? Father, thank you for your great love for your servants Misaotra anao zay ny amin'ny fitiavanao amin'ny mpanomponao a and how you have called him ary ny amin'ny niantsoanao anazy out ny from all the people here navahanao avy any amin'ny maro izy and honored him. Najainao izy. Now this is what the Lord is saying. Zao ny tenenin'ny Tompo a. I respected you. Manaja anao aho. And I expect from you Ary miandrandra ahako avy aminao the same respect. Haja avy aminao ihany koa. The respect of faithfulness. Ary manaja fahatokiana. The respect of love. Manaja fitiavana. For you see, Fa hitanao, what has been sown to you, N'inona zay nafafy taminao a? Something is expected from you. Misy zavatra andrandraina avy aminao. From the Lord. Avy amin'Andriamanitra. He said that I may apprehend Amin'izay hozy izy mba ho tratrako that for which I was apprehended. Zay nanendrena ahy. Therefore walk in this calling. There is an expectation from God. I don't know what it Misy is. fendrandrana avy amin'Andriamanitra. Maybe it Nony is. aminao. Maybe it is even. I don't know whether it's even going to be the last time the Lord is going to speak to you. Na ianao ary ny lehilahy ny Andriamanitra hiteny About aminao. this. But there's something that is expected. Misy zavatra andrandraina He avy has aminao. shown you a respect. Maneho fanajana anao izy. Expecting something back from you. Dia miandrandra zavatra avy aminao May you koa be izy. faithful. Aoka ianao mba hatoky. May you be faithful. Amin'ny anaran'i Jesosy. In Jesus' name. Amen. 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 Lift your hands, everybody. Atao hiara-tsanga anandra-tanantsika rehetra. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy ô. Shendele makabala. Oh, shandala basikata. Polaramanda la basondele makabala. Paladese mendari mandora makabala. Palamandala mandala mandala mandala. Palondare mandale mandala kabala. I want to pray for this man here. Te hivavaka ho an'ity lehilahy ty. Father, how old are you, please? Firy taona ka ianao? 65. 65. Are you a pastor? Yes. Here? Diego? Yes. Center Church. You have been a pastor for a long time. Efa pastera nandritry ny taona maro ve ianao? Firy taona? 16 years as a pastor. 16 years. Bishop Patrick's Church. Lift your hands. Asandrato ny Be tanana. faithful. Aoka ianao mba hatoky a. Your reward is waiting for you. Miandry anao a ty tanàna ty a. Be faithful. Tsy mahita zao tontolo zao miandry anao a. Ty tanàna ty a. This is what the Spirit is saying to you. Zany tenenin'ny Fanahy. And don't let anything Aza avela hisy n'inona or anyone take your crown. Don't let anyone Aza avela or hisy n'iza anything n'iza na n'inon'inona take your crown. Anala ny satroboninahitra ao. Your reward is waiting for you. Zany izy eo. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Lift your hands. Asandrato ny tananao. Thank the Lord Isaora ny Tompo for His a. great blessing, Mangataha famindram-po. continuous blessings, Fitahiana. faithfulness Fatokiana. that He's calling you with Izay niantsoany anao. to serve Him. Hanompo anazy. Mama la jomande babalanda balanda. Kemambo samanda kabala paranda pelende. Oh, we give you thanks. Misaotra anao zay. We give you praise. We Midera give you anao zay. praise. Midera anao zay. We give you praise. Midera anao zay. Mamala do shamanda ri babanda la mamanda la baba. Mosandele makabala ba baramanda la babanda la babanda la baba. Oh yes. Eny. Oh yes. Eny. Can I pray for this man too? Afaka mivavaka ho anao ve hoy izy? Where is your church? Aiza ny fiangonanao mitsangana? Stand, please. Assemblies of God. Okay. Here in Diego, how many years have you been here for? Firy taona ianao zay niteto? 17 years. 17 years. Wow. Now there are times that you have been discouraged. Nisy fotoana ohatran'ny kivy zany ianao. Is it not true? Marina sa diso? Yes. So what the Lord is saying to you Dia to be miteny aminao ny encouraged. Tompo androany a. This place is not an easy place. Ty toerana ity tsy toerana tsotra. If you were in another town, Raha tany amin'ny tanàna hafa ianao a, you would have seen more harvest. Mety nahazo fijinjana betsaka lavitra. But you must be faithful Fa mila matoky ianao to your calling. Amin'ny antsonao. And you must not, you see, there I see two turns in his life. Mahita ohatran'ny hoe zavatra anankiroa zany amin'ny A fiainanao. turn left and right. Misy lalana misampana zany ny fiainanao a, Where ankavia sy you ankavanana. turn Rehefa mivily ianao. away from your calling. Ohatran'ny hoe mivily amin'ny This is antsonao. one. Zay ny iray. The second one Dia le is fiviliana iray underground. Ohatran'ny hoe lalana ambanin'ny tany. Where you go underground. Ohatran'ny hoe lasa any ambanin'ny tany zany ianao. Into evil. Any amin'ny faharatsiana. Yeah, these are all possible turns. Zavatra miseho daholo zany lalana You zany. turn away. Ohatran'ny hoe miala. Or you turn under. Na ohatran'ny hoe midina ambany So the ianao. Lord is saying to you, Dia miteny aminao ny Tompo. Don't turn away if you have not already turned away, and don't turn underground. Aza mivily raha mbola tsy mivily any ianao a, ary aza midina ambany any ambanin'ny tany. To the life of secrets. Ho any amin'ny ohatran'ny hoe fiainana miafina. And wickedness. Sy faharatsiana. But walk on. Fa mandehana. Walk on. Mandehana. Walk on. Mandehana. And I hear the Lord saying, Ary mandre ny Tompo miteny. Seek a refreshing. Ndana mitady ohatran'ny hoe famelombelomana. I see something like a shower. Mahita ohatrany hoe douche zany ahako. That he needs something like a shower Ohatrany hoe mila douche zany ianao. To shower him. Ohatrany hoe manao And to douche wash anao. him. Mamelombelona anao, manadio anao. Yes. Eny. So seek a refreshing from the Holy Spirit. Tadiavo zany ohatrany hoe rano mamelombelona And a zany washing dia from the anadio anao ihany koa. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. You know what I'm talking about. Androso Lift your ianao. hands, everybody. Ndao hanandra-tanana hatransika rehetra. The Holy Ny vava Spirit Fanahy Masina guides you kasika this anareo. moment. Pala shando mola kabala nola medele bala bala bala. Bele zembo, kale bambre, shembele, mama la gedele bo. Pale bali ke bola bele bele bola bola bele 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 bele. Mandali mandele bele la gonda bele bele bele. Now, are there some people over here who need to come to Bible school? Ah, Yeah. misy Ask olona them. ve eto a mila mandeha any amin'ny sekoly baiboly zany nareo eto? Yeah. Ho any amin'le Bible school andry zareo any Ghana eto, misy an'izay ve? I Atsangano don't know tanana. who. If there's anybody like that over there, I Misy want them olona to ve come ato? Ato. only in this section here. Ato amin'ity faritra ity zany hoe andeha ho any amin'le Bible school any Ghana nareo, atsangano ny tanana. Come, Tonga ava ty ary. come, come. Did Mankanesa you ty. come the first time? Zay ve nareo vao teto? The first group I asked to come, did they come? Efa teo ve nareo tamin'le natsoko teto? Yes sir. They came? Yes sir. Okay, come, come again. Verena ty indray ary raha mbola misy a verena ihany a. One of you here Ny ray aminareo reo a is going to be a star. tena olona malaza, star. A star. Lift your hands. Come this way because of the speaker. Ava tio aty nareo a kisakisana kely dia asandrato ny tananareo. I see a star. Mahita ohatrany hoe star mihitsy a zany. Yes. Malaza. So one of you is going to be a star. Ray aminareo reo ho lasa star. And God is going to use you. Daniel 12:3. They that turn many to righteousness shall shine as the stars. Daniel 12:3, reo zay mamerina maro amin'ny famarinana ozy izy dia amirapiratra tahaka ny kintana, ho lasa kintana zany. Let the destiny of the Lord Aoka ny anjara voatendry avy amin'Andriamanitra iseho In the name of amin'ny fiainanareo. Jesus. Amin'ny anaran'i In the Jesosy. name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Now, I know the one Fantatro le ray. Among these Fantatro le who is ray ao going to be the anivondreo star. Le ho But I'm not going to say. fa tsy ho teneniko anareo. You may go back to your seat. Afaka miverina amin'izay nareo a. Stand up, everybody. Ndao iary hitsangantsika rehetra. There's a pastor here, you are discouraged. Misy pasteur eto kivy ianao. You are discouraged about church work. Kivy ianao amin'ny asan'ny Come, fiangonana. I want to just pray for you before I Mandrosoa leave. hoe aty dia mba hivavaka ho an'izay pasteur zay a ohatrany hoe kivikivy ianao amin'ny asa mahapasteur anao, ny asa-piangonana. I want to pray Mandrosoa for you. hivavaka aho raha mbola misy a mandrosoa aty aloha aty a. Who else is there? Raha mbola misy Are a discouraged. mankanesa aty aloha aty aza menatra. Are discouraged. Yes. Now, in the realm of the spirit, Ao amin'ny tontolo Bible fanahy says- ozy izy ny baiboly they shall seek to wear out the saints. Ozy izy hoe hitady izy ozy izy hoe aiza ny fahotana. They shall seek to wear out the saints. Ozy izy hoe mila hoe hiezaka izy ozy izy hamizaka an'ireo olo masina. But you will not be worn out. Fa ianao tsy ho reraka zany. You will not be worn out. Satan is seeking to wear you out. Ah, Satana zany tena miezaky ny hamizaka anao total mihitsy hoe fatigue générale. Lift your hands. Asandrato ny tananareo. That says the Lord. Zany tenenin'ny Tompo. You will not be worn out. Ianao tsy ho reraka za tanteraka Take it. zany. Raiso Take it. zany. Take it Raiso zany. And touch this lady. Mikasika an'ity vehivavy. Oh, yes. Eny. There's power here. Misy hery eto. Watch out. Palamasoke baranamana shandala baba. Oh, yes. Eny. I see a great deliverance. Misy fanafahana lehibe zao. I see a dragon and Satan is losing his grips. Hitako Satana mamotsitra ny Satan fatorana. Is losing his hold. Mamotsitra ny Be delivered fihazonana Satana afaka in the ianao. name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Thank you. Thank you. Thank you for your pastors. Misaotra ny amin'ireo Thanks for pastera. your servants. Thanks for your servants. Misaotra ny amin'ny mpanomponao. Thanks for your servants. Don't move them just before I lay hands on them, please. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy io. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy io. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. God bless you. You may go back to your seat. Tahin'Andriamanitra daholo nareo mahazaho toerana. You may be seated. Mahazaho toerana ary tsika rehetra. Now, he asked me to take the offering. Nangatahany Before ahy I zany go. a mba handray So I said, ny "No problem." fanatitra alohan'ny andehanako toy za hoe tsisy olana zany. I want some people who are going to give $1,000 Misy olona eto zany special zao a offering towards Diego. Miss- This is one of the most expensive crusade we have ever held. This one. To come here. Ny